À deux vitesses, ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana, vava iray, feo dimy. I feel good! Ah! Salama Cyril a! Arahaba, arahaba, arahaba ny voalohan-teny a, miarahaba ray aman-dreny, Arahaba fa tonga talata dia ny vava no mitatatata. Vava iray feo dimy an, efa fantatry ny olona iny fa ny zavatra izay ho lazaina dia miankina amin'ny freestyle an, izany hoe tsy niara-nifoha tamin'ny valala ary tsy niara-natory tamin'ny omby dia tonga dia manontany ny vahoaka madinika hoe amenareo ilay lohahevitra tonga dia za manao freestyle, inona moa ilay filaza azy? Freestyle, freestyle. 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 Ameo aza lohahevitra iray tonga dia ameko ny efatra laharana. Ohatra. Nareo manome zany dia Ligue des champions. Ligue des champions. Ah. Vita ary ny baolina. Ny avy any Paris Tony Hall. Ny coupe de lasan'ny Alemana. Fa reo maka frantsa ny fan de ray zéro am baolina de ny dakan'ny ny frantsa any ambony tôle de lazainy rehefa avy eo fa manaraka indray Fa lasa Bayern ny tomponay. Tsaratsara ihany reto zay. Tirelire vao Tirelire vao ry. Ny baolina no souvenir. Anankiray faharoa. CP indray hono e. Inona? CP. Ah. Fanontaniana tena sarotra. Tsy ahafahana miady varotra. Zay no mipetraka hono Fa tsy toy ny zaza minono. Fa inona no ambara re? Cyril anie tsy manana CP ka sao dia ho afa-baraka fa teto daholo ny olona no naka. Hirilira vao nirilira, CP no atao souvenir. Zay fahatelo farany. Taxi be. Taxi be. Ny fotoana dia lasa ka lasa. Nisy ny sprinter voasasa dia ny receveur efa vonona dia sao ny anadina tsy ho voatonona. Fa hono hoa lesy ry akama, inona ity tanana malama toa manakatra olona lavitra nefa toa tsy tena olona ity inona ataon'ilay isany ity? Sao dia manao fanazaran-tena Ampiangavy paosy ndray tena. Ty tena bandy adala. Eh! Allo misy miala. Eh ohatrohatra zany ny atao zalahy ty misy bandy anakiray lavidavitra manakatsy ty mahafantany lala a. Za ary nefa anie na za mbo faly nefa tsy recevera tsy na tsy hamaly. Tapitra tompoko a! Ameo aray fapa ny foatra matsiro. Sipa manam-bola. Sipa manam-bola? Tsy honohono ny an zalahy. Masoko zao nahita, zao tsy mavandy an, fa sipa fomban'ny sipa manam-bola, werawera tsy maintsy mandeha dia mivelatra hatramin'ny oka ihany an. Tapitra. I feel good! L'imitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava iray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao zany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany a! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra, vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Turbo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Bonjour Bob Nkeyo. Bonjour Mety Ra. koa zany hoe baban'i Koyo Koyo koa mety anie zany. Baban'i Kio. Eh, baban'i Kio. Ah, Miarahaba manolotra ny antsika rehetra arahaba e. tompoko. Miarahaba e. Salama e. Ie, Eh, Efa tsy mahazo atao intsony ny bonjour ouvrable. Dia Teny arahaba malagasy hono manokana zany ihany zao. koa e. Iza Ho ny arahabaina? an'ireo androany ange talata e. Ho an'ireo grobaka rehetra. Za mba fantatra anankiray. Fa azo tehafana mihitsy. Arahaba ho an'ireo grobaka rehetra amin'ity andro talata satria dia miomakomana fatratra izy ireo araka ny efa fantatsika dia hiatrika ny asa aman-draharahany amin'izay rahampitso ny taxi be araka ny fanambaran'ny président. Aleo vao tena grobaka. Grobaka be eo. Dia Globaramita globa. toy izany koa ry Globaramita drogba. Hery Ratiana Menakavy a. Azo elah. Kely sisa. Ny barona moa zany zao fa ho feno ilay izy amin'ny latsinainy. Mbola ela Mbola io milatsinainy feno. indray aloha, tsy Mbola tsy Amin'ny latsinainy ka. Mandeha Kely sisa. gotigoty ireny. Ah, amin'ny Mandeha latsinainy mihitsy gotigoty tonga ireny. feno. Ay, Kelikely Izany be hoe dia be. ny taxi-mborosy koa, ny taxi-mborosy koa zany dia hiainga koa manomboka rahampitso. Ka tsy fantatro ny fandaminana fa ohatran'ny Eo- nahita eo ah. kely tamin'ny gazety aho. Teo any tamin'ny omaly ilay ministra iny fa tsy arako tsara ilay izy fa tena te hiheno aho satria ilay fanontaniana mipetraka dia manambara manao hoe misokatra ny RN2 an fa nefa anie misy mesure na Moramanga. fanapahan-kevitra hafa mihitsy eo Moramanga. Moramanga mankaty tsy afaka. Zay le fa le dikan'izany zany tsy mahazo mijanona Tsy mahazo zany ilay mijanona eo Moramanga mihitsy zany iny. Iny zany Ary zao raha fa manala olona eo izy dia ahoana? Manala azony atao angamba kosa ka. Dia misy mitsirika miditra. Tsy afaka mihitsy koa angambany ka. Io zany Ah, tsy za mino fantatsika fa misy fandaminana Tsy ataon-dry fantatsika zareo le ka. izy fa mety hoe misy fandaminana fa Misy zay mahay an'izay fandaminana tompoko mba ataon-dry aoka zareo hamaly. ka. Hamaly ato amin'ity ay moa tsisy Ao mandeha. amin'ny- Ah, tsisy raha mandeha kony e. Ah, Efa zalahy. mandeha ka. Ha? Efa mandeha ka. Aza masosotra kosa. Ah, Eh, ao mandeha. amin'ny Fandaminana ao zay misy satria Moramanga zany dia ao mazalava be. anaty. Ha? Ao amin'ny ao amin'ny pejy Facebook ny ministeran'ny fitaterana ao. Ahoana Ay. baba manambara manao hoe? Misy misy Moramanga ka misy misy ary makany Manjakandriana misy. Manjakandriana anie mbola mety fa le Moramanga le tamin'le kabary iny ohatran'ny hoe mesure exceptionnelle. De eo zany tsika zao. Misy fandaminana ataon-dry zareo e. Satria zany Toamasina zany mety misy olona miala ao Moramanga dia miala eo izy a. Misy- Dia tsy Fa tsy mino mahazo aho fa mampiditra. tsy mahazo mampiditra izy. Misy misy taratasy fenoina amin'le manifold iny hoe teto ianao niala de mila laharana finday mandeha. Iny iny mantsy zany le tsy maintsy atao amin'izay zao iny fa tsy azo Zany hoe amin'izao fotoana izao zany a dia manomboka makany amin'ny ara-dalàna Vita, koa ilay izy. réservation full point. Ay, réservation a mandeha daholo zany reny a. Mandeha daholo. Ay kay atao Réservation, manao raha nefa manao réservation de vita. Zay mampalifaly anazy io e. Mandeha daholo réservation zany mandeha mialoha a. Nefa anie tsy afaka Ary- makany fa mbola mitondra mpiasa io, mbola mitondra mpiasa Mbola fiara. mpianatra io. Eny zany. Eny be daholo ny fandehandrana azy Fianana zany. ety anankiray. Miala eo Moramanga zany le olona. Tsy maintsy mandeha ny Ay, moa le manifold. dala moa zany zao Reto manao Mipetraka an'izao, fanontaniana le dala tsy nanomboka maharaka tamin'ny an'ilay- maharaka le ry. Elah lesy mpitatitra de lah ndray tsy maharaka. Reto le izy e. Ino moa zay zavatra izay? Ah, Alefaso le baba, izy. alefaso. Ah, afaka miasa ny zotra régionaly makany Manjakandriana sy Moramanga manomboka amin'ny 29 oviana moa zany manomboka Amin'ny sabotsy zany zany. Ah. Sabotsy zao. De ny axe RN2 voakasika an'le makany a Toamasina 1, Toamasina 2, Manoro, Vatomandry, Brickaville. Oy, Afaka makany Vatomandry zany. Mahay izy elah. Amboara Any fa ty madama Manambato e. no tena afaka Ah, kony mandeha e. daholo zany. Mandeha daholo zany. Manambato Ah, zalahy. mety daholo zany. Manambato zalahy. Ah, tsisy zay zay, tsisy zay zay. Ay, Tsisy zay. mananantoka le izy. Tsy araka indray manko. Tamin'ny alatsinainy maraina dia nipetraka ny fanontaniana ho an'ireo izay mbola tsy nahalala ilay izy Manambara manao hoe hoe? inona ary ty atao hoe manifold, manifold. Dia inona? Ramose. Raha mpitatitra, azavao ry Azavao mpitatitra. mpitatitra. Misy carnet Ah, zay a. raha ny aloha voiture de Izy io location, ah. hafa mihitsy io Voiture de manifold. location. Sao Sao dia zavatra atao hoe hafa no tokony taxi-brousse, ilaina ah. ny manifold io fa lasa nampiasaina tany amin'ny taxi-brousse. Zao ohatra Inona maheno ny- hoe olona miadaladala zany hoe manifold, fold, fold. Vao tonga aty re dia efa nanontany ry zalahy. Rock and fold. Manifold. Ramose, Yes. ahoana hoa? Le kabary le filoham-pirenena azoko daholo fa le zavatra mety tenenina anankiray tsy fanta- inona le hoe manifold? Izy zany mieritreritra hoe zavatra ngôda lah, be lanjaina Manifesta- ka. Manifold fanafohezana le Manifold. manifestation de fold. Ay. Ka io- Inona no atao hoe fold? Ka azavaina azavaina kely Amin'ny zany teny gasy, ny fold. ny Teny ratsy le zay. ny fold ny ny manifold dia Tsisy lakile zao zay. Tsisy lakile. Taratasy maromaro mitambatra ohatran'ny kahie, ohatran'ny boky matevina Carnet tsara. tena amin'ny fomba Carnet. voalaza azy, Ah, ohatran'ny carnet carnet lehibe izy a. Carnet Dia io boky zany tany. a, eh, Ohatrohatran'io. ah, ngeza loatra iny a, Ngeza ngeza loatra loatra iny a, indray. latsadatsaka izy. Ny manifold zany dia anoratana ny anaran'ny mpandeha rehetra izay hiondrana ao anatin'ilay fiara. Dia taloha moa zany manifold io tonga dia misoratra eo fotsiny. Mamisoa. Ra Honorat telo. Honorat. Présent. Eric dimy. Miditra, miditra. Larissa! Miditra. Présent. Aiza le anankitelo? Eto Tsy nareo le fantatra milahatra. mihitsy zany hoe anao. Fa za zany mino am'zao fotoana zao fa tsy maintsy mandeha le hoe Rakotondrasoa Larissa. Eh, Rakotondrasoa Larissa. Larissa Miora. Tsy vitany hoe izy irery fotsiny fa zay miaraka aminy Dia koa miaraka mbola am'zay. tononina Ao daholo. koa i Rakotoaromanana Benjamin. Rakotoaromanana Benjamin. Hery Solomahery. Solomahery. Sur présentation de karapanondro. Ay. Mety mety possible ah. Sur présentation de karapanondro mety po- Oay kosa Larissa kosa e. Eh, Larissa kosa e. Larissa. Mitraketraka be kosa e. Nandeha moto nga anao? Maniry ny anao fi- do- hiaraka hilomano aminao dobo filomanosana anao. Manifold be iny a. Ary tsy Mino aho manaiky fa raha tsy deux pièces hitaky no karapanondro anaovanao. a ireo tompon'andraikitra ao amin'ny taxi-brousse mba ahafahana manara-maso raha sanatria ka misy ny hoe zavatra hoe tokony ara-maso le olona. Zany hoe tsy misy intsony zany hoe Razafiarison Alexandre dimy tsy mety tsy mety intsony fa tsy maintsy hoe Hery Solomahefa, Rakotoarimanana Eric Benjamin, Rakoto tsy fantatra anarana Godard, Razafiarison. Ah. Ah, tsirairay daholo ny anarana io na olona Sesy dimy no ary manambe miaraka. aloha. Taloha manko tonga de hoe Mandeha amin'ny Facebook direct izy ity e. Ah, eny tompoko. Eh. Zany hoe tsy mitovy amin'ny taloha intsony zany anaovana ny Za tena mino fa tsy mety ataony an'izay ilay izy le taloha. Za nandeha Ho maraina an'ilay be, mbola tsy tsy ary novaiko nandeha intsony. taxi brousse, nisy olona tsy ary nandeha boaka azy nandre. Mbola tsy ary Ya. nandeha. Iry hoe Henri dimy. De miditra olona dimy miaraka amin'i Henri. Tapitra. De raha sanatria zany misy ary efa nitranga ilay izy. Accident, accident. Misy accident. Tsy ao anatin'le, tsy fantatra le anaran'le olona. Aiza manifold anareo reto. Jerena le izy. Henri. Zay fotsiny misoratra eo. Tsy fantatra hoe Tsy aiza. fantatra hoe Tsy Salvador fantatra sa adresse aiza. Randrianirina. Am'zay le Io zany. olona io naty. Ay, Henri daholo izy Henri, rehetra rehetra. Henri ka anankidimy a. Dimy. Efatra ihany no nandeha. Mm. Dia nijery an'le bandy teo ambanivohitra le Miarahaba izy. anao tompoko lahy sy tompoko vavy, Miarahaba salama retsy. tonga. Ay, miarahaba Francis. Jereny le bandy le izy. Efatra. Misy marary, de hoy izy namonjy an'le chauffeur, chauffeur, misy assurance ty fiara ty. Eny hozy izy, nosorasoran'le ry raha am'izay ny vatany. Mba Mipetraka mipetrapetraka teo amin'ny miaraka amin'le miaraka Henri. amin'ny Henri dimy hono izy. Efatra ihany ny Henri nandeha. Zay Izany rehetra izany dia niteraka olana teo amin'ny assurance sy ilay fiara sy ilay tompon'ny fiara sy ny mpamily satria ny anaran'ireo olona ireo nitory ny fianakaviana satria nisy nisy nandoa namono ny ainy tamin'ilay izy nitory ny fianakaviana ny ny havanay nitaingina tamin'io ary tapaka ny taolam-pehany ka mitaky ny assurance zay. Tsisy anarany mivantana eo. Tsisy anarany tokoa aloha zany fa manomboka mialangalana ny ny assurance. Mialangalana mihitsy izy. Misy inona ny anao e? Zay zao Ornevo. Ah, andramantsika ihany le messenger le baba rehefa avy eo e. Mandeha nge laha zany sao de miteniteny ratsy eo aloha hoe inona ry ty? Ah, ah, fa ty crédit. De Crédit. Ah, ny raha Cyril menomenona be am'le freestyle an'le faraparany teo fa ohatran'ireny le mila manao fanazaran-tena satria efa elaela tsy mihinana an'le zavatra. Ery mbola malahelo fa izy foana izy foana hono no adino e. Tapaka le izy. Ny sary tanana efa namidy fa ny ary am'le manao an'le zavatra hain'le ry mbola tsy hita be ny any hatramin'izao izy mbola tsisy miantso mba hoe mba manao mariage vitsivitsy mpanatrika na hoe mba fampisehoana tsisy hoe ambonin'ny tanana. Fa dia ao amin'ny anana e. Rehefa tsy hanao ny ambonin'ny tanana hono raha Cyril dia aleo hanondraka anana. Fa manahirana koa le moa raha Cyril sy ny kisarisary le teo aloha ho an'izay nahita. Ah, ny resaka pratique an-dalana izay na androany efa hiasa talata hijery hoe inona daholo le hoe fiainana misokatra sy mikatona sy ny sisa. Aoka ho apetraka ny fanontaniana vendrambendrana rehetra ho valiana hita eo satria le izy miankina amin'ny lafiny fahaizantsika manao zavatra le izy io a. Io efa hita hatramin'izay fepetra sy zavatra niainana nanomboka volana martsa fa resaka resaka sy ny sisa ary dia mbola averina foana le hoe tsy misy ny tena mahay fa ny atao no atao. Ka izy io tsinona tsy afaka hoe ho hanaraka eny am-pitombenan'ny olona iray ny tompon'andraikitra iray satria. Ny tompon'andraikitra koa dia olona iray. Noho izany, ilay olona iray aorianan'ilay iray, tokony mbola misy iray aorianany, dia hanao valala-manjohy mifampijerijery. Misy ilay fimenomena hoe ah ka ilay chauffeur-na taxi-be sy ny receveur tahotra polisy no mahatonga azy ohatran'izay. Izao, andraikitrinareo mpandeha e! Tadidinareo tsara fa raha nanakana tomobile tery Ambodivoakely Gottlieb aho, Dia ny mpandeha taxibe indray no naneso avy ao anatiny hoe aza mampime re ianao ry Goty a! Raha nandeha tongotra avy any Ivato nandra-pahatonga tany amin'ny rivotra any iray taona izay dia hoy ny olona hoe te ho deraina tamin'izay a! Fa za aloha tsy niraharaha fa narary ihany ny tongotro nanao an'iny dia tongotra iny a! Tamin'iny dia tao aorianan'ilay lozam-piarakodia nitranga tany Ankazobe iny. Dia nitenenana ny taxibe. Taxibe moa izany izao no tena original be hoe rahampitso ny andro malaza. Ny national koa eo nanao kajy izay tamin'ny omaly a! Nihena ny tombony a! Dia mipetraka ihany ny fanontaniana rehetra. Izany rehetra izany hiadiana amin'ny aretina hoe an! Aretina ihany ilay tena hiadiana amin'io a! Fa lasa misy resaka toekarena be dia be an! Ny ankoatran'izay moa izany Tamaly ary zalahy vao niezaka nijery Africa News nandritra ny fotoana ela satria nahita an'io fa variana hatramin'izay nijery tele isan-karazany aho. Mahaliana ihany ilay izy satria teny anglisy sy teny frantsay miaraka fa miresaka Madagasikara foana. Efa efa gagazondry leroa mihitsy angamba ilay iray niteny farany iny satria gasy vavy iny ilay izy. Fa na izany ary aloha mahatsara zavatra ny mahita zavatra samihafa e. Dia miankina ny loha misy sivana io izany an. Satria ny vaovao miditra amin'ny clodoka tokony be dia be ny ampahany avoaka amin'ny kilavadavaka. Toy izay sy toy izay fa izay andramana anie Filiba fa aorianan'ny vaovao ohatra hoe hoe Messenger Messenger an. Dia après hozy izy le maty ka nitsangana indray. Ok. Ao, fanamarihana ihany ho atao antsika izay mihaino amin'izao fotoana izao, Mandeha mivantana amin'ny Facebook sy amin'ny YouTube indray ity fandaharana Rivotra ity. Ka Indray? azonareo atao an, satria isaky ny talata sy Lakamisy. lakamisy izy dia mandeha mivantana amin'ny YouTube sy Facebook. Indray. Ka azonareo atao ny manaraka an'izany amin'izao fotoana izao. Mahazo mijery azy an-tsary ianareo Dia amin'ny hitanareo alalan'ny page an-tsary. Facebook izay mitondra ny lohateny manambara manao hoe RDJ RDJ 96 teboka enina. 96.6 FM. Fm. Ahin. RDJ 96.6 FM. Zay izy raha Facebook. Fa raha ohatra ka YouTube le izy a, RDJ FM 96.6. Raha ohatra Famadika ka fotsiny le YouTube. FM. Famadika zany le izy Famadika le izy, rehefa. Ka ampatsiahivina antsika foana zay zavatra zay satria ny ankabeazan'ny olona io a, raha tsy tenenina le numéro téléphone tsy miantso izy. Ary raha tsy tenenina le izy hoe mandeha mivantana izy zao tsy mijery izy. Ka jereo ao fa ny Mampalahelo. Orange sy ny Mandeha. Lasa aloha jerena fa sao dia mitete foana io. Galana. Galana. Sy ny Galana no mpanohana an'ity fandaharana ity izay mbola isaorana Zay foana an-dry mihitsy. zareo satria raha tsisy anareo tompoko dia tsy nanao ity fandaharana ity izay satria tsisy vola. Ah. Ka manomboka amin'ny andro rahampitso dia andeha hiasa ny taxibe ho an'Antananarivo renivohitra. Mm. Fa ny taxi-brousse indray kosa dia efa hiasa amin'ity herinandro ity fa ny olona mifampanotanitany daholo amin'izao fotoana izao hoe aiza izany izao mba toerana mba tsara andeha hivoahana. Fa ny ankabeazan'ny Voakaninona? olona io a, te hanao vakansy, te hivoaka an'Antananarivo daholo. Be Zay dia be mihitsy ny te handeha. Ka le an'le Ary fihibohana ange hono Ra-Francis e. eny oa, ary ny ankabeazan'ny olona dia mitady hevitra hoe iza ary ny toerana tsara nandehanana amin'iny Ohatra e. lalam-pirenena faharoa iny. Satria iny izao no misokatra voaloham-boalohany. Na izany na Betsaka tsy izany iny re ka. olona, tandremo Tandremo fa Tandremo. mbola tena mihady mihaodihaody ny aretina. Ka ny toerana voalohany azo atao hoe azo lazaina fa tsara ny fandehanana mitsidika azy dia eo ambany tsena. Eo ambany tsena misy Aza saosisy eo. meza laly atsy eo fa tsara ny eo e. Milay be Tena eo io ka. e, tantara io ka. Eo zay manao Eo boule. ambany tsena no fa fividianana saosisy. Ny saosisy ny ambany tsena dia grady be. Tsy mitovy amin'ny Sambaina ary Antsirabe. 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 Marihina fa misy Ambohibary Sambaina daholo na ary amin'ny lalam-pirenena fahafito na amin'ny lalam-pirenena faharoa. Ny Ambohibary Sambaina dia mbola any aorianan'ny Ambanitsena Miala ary tsiny. akaikikaikin'ny Manjakandriana any izy raha ohatra ka amin'ny lalam-pirenena faharoa. Fa ny Ambanitsena dia eo ampitan'ilay fividianana an'ireo saosisy isan-karazany sy izay Asa nareo na efa nanandrana ry zareo fa ny saosisy dia tsara dia tsara raha ohatra ka hohanina miaraka amin'ny mofo menakely. Aza azonao le raha. Ary dia efa Mena fanao kosa izany. Na menakely na mofo gasy na Menakely na mofo gasy izy ao. Io hohanina miaraka amin'ny Hohanina saosisy ve? saosisy milay Io. tsara mihitsy ohatra izy. Zany ve tsy mampivalana le- Francis le mofo gasy saosisy nefa nohaniko fa le Androany menakely fa saosisy mety mbola tsy tsara nanandrana. daholo. Le saosisy Mamy sy masirasira Mofo gasy. ampiarahana. Tsara. Ino ino tsara Tena iny. tsara raha ohatra ka somary miampita ny arabe anao, fa tandremo fa tournant izy eo io. Eh. Tournant izy eo ka rehefa miampita ny arabe aho hoe sao de mokamoka ah andeha hividy toaka etsy ampita eo satria fividianana toaka eo ampita eo. Mokamoka. Eh, fa eo a mandeha amina consomme le izy a 500 ariary de mahazo cuvée blanche eo aniny. Ah, raha ohatra ka hividy amin'ny tavoahangy Efa anao de vakiny misy- Francis batsilana any le izy a. Eh, Fa anao tohizako kely. eh, tohizo tohizo. Ah, Eh. entinay ny boule fanaovana le faliana zany. Ino Afaka filazana mitondra eny? makany eny rehefa Ah, avy eo. eny mbola makoantsika. Ino moa ireny anaran'le boule le tsy professionnel zany? Le kilalaovana. Dog. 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 Inona? Bulldog. Dog. Bulldog reny. Ah, De misy tany malalaka zay eo, raha vao hiditra any ambantsena zany de misy tany malalaka amin'ny ankavia. Malalalaka kely tanin'olona io zany malalaka. Eo zay milalao boule de miampita etsy a. Sao de eo am'le mpivarotra satria misy mpivarotra anankiray Misy vaovao mpivarotra hita aty aoriana ngeda de be. ety ambany tety. Ah, io ka, io ka. Nanaovan'le anakilipy izy. Ah, io izy, io, io. Eo eo zao misy Eo, toerana anankiray. eo, io. Amin'ny De toerana- mankeo ambany fa tsena eo am'zay. ampita eo a, ery ampitan'ny tanimbary ery dia misy tsy hitako fiangonana FJKM. Fiangonana Sa FLM izy io. Ah, FJKM ataontsika hoe zay angamba Misy ny- fiangonana anankiray ary tadidio fa eny akaikin'ny fiangonana io dia misy ah, pépinière anankiray azo ividianana tsara mihitsy a zanakazo sy Zany eo? zanaka voninkazo. Le eo ambany eo. Ahin. Iny tazana epita iny. Fa ampitan'ny lalana makany amin'ny Manakavaly le izy satria Ah. alohan'ny Ambanitsena ny fiviliana mandeha makany Fiviliana Manakavaly. Any koa nareo mbola tsangatsangana ao keo. Raha ohatra ka hitsangatsangana any Manakavaly ianareo 11 kilometatra dia tonga Ah, iny makany iny makany havia. Fa mbola mandeha 11 kilometatra avy eo indray makany amin'ny hoe Anjomany Betoho. Eh. Anjomany Betoho dia anisany za tsy mbola nahita commune rurale tsara la mairie aloha la mairie teneniko fa tsy commune. Ny la mairie an'ny Anjomany Betoho no la mairie tsara indrindra eto Madagasikara. Mifaninana ianareo zay mahita la mairie na la mairie Eto Analakely. na la mairie an'ireny commune urbaine ireny aza voany Anjoma Betoho. Mandehana makany Anjoma Ino Betoho. antony mahatonga an'izay sa? Ny bâtiment da tsara anazy. Da misy salle de spectacle ho fagnanaovana zavatra ah, hetsika raha kolontsaina da tsara isoratra aminazy zany e. Da tsara isoratra. Ah, Da tsara. Misy toerana fanaovana spectacle eo. Da tsara Ary ihany koa. Ny tragnony la mairie da tsara da ohatran'iregny tragno da rasy aby ny tragnon'ny la mairie aby zay hitanao. Ary ny voninkazo da feno aminazy eo. Feno fleur, i karazana fleur rehetra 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 eo. I teneny daholo zay Andraso karazana aloha. fleur hitanareo. Andraso aloha. Fa Toerana anisan'ny misy tsara. kininina angala izy. Ny kininina lavidavitra satria nisy poteau-jiro zay tao tamin'ny fotoan'andro nandehananay tany a. Poteau-jiro ny Jirama zay tokony hanaovana fampidirana jiro eo amin'io Anjomany Betoho io fa mbola tsy tafiditry ny Jirama le izy a. Mitobitoby teo an-tokotanin'ilay la mairie teo, teo amin'ny tokotanin'ilay commune. Ary taty afara 2 taona taty aorianan'izay aho naheno hoe toa efa vita ihany hono le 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 poteau ka eo zao mila fanampanazavana kely hoe nanahoana sy nanahoana no avin'le izy satria anisan'ny lalana secondaire tsara ihany koa ny mampitohy an'i Manakavaly amin'ny Anjomany Betoho. Amin'io lalana mivily eo io zany mandeha makany izy. Andramo nareo andehanana any a, adiny iray no nandehanako amin'io lalana 22 kilometatra io tamin'ilay fiara iva kely le menamena iny. Ia, normal zany ka. Tadidiko Satria mandeha mandady mihitsy mandady mihitsy aho fa amin'izao fotoana izao izy a tena somary mafy tsy atsasak'adiny angamba dia efa tonga any. Ah, zay ny an'i Manakavaly sy ny eo Ambanitsena sy ilay Ah. pépinière ery ampita. Ie, tohizo indray. Raha ohatra ka mandeha makany alohan'ny Mandrosindroso. hidratrana Manjakandriana. Ah, mbola mba Raha lavitra kosa aloha- aloha i am'le- Carion e. Hmm? Fa tsisy tsisy Inona idirana. ny atao Carion? Tsisy niniana. Carion misy lalana mivily amin'ny Sa Carion de anao baolina? maka Anao baolina tsy amin'ny fanaovana Ah, baolina mivily eo amin'ny ankavanana indray ianao dia mandeha miakatra makany Angavokely. tsy? Any Angavokely a dia misy Kely zavatra lalana ohatry- be dia be iny. Le Ah, tazana misy ohatra ala mihitsy maizimaizina le izy ery, ka, ah. misy ala mihitsy Za ny tsy akatranga. Afaka Angavokely. ho antsika ireo nora izay tia manao an'ity filasiana amin'ny tente ity Ah, iny tompoko. dia misy toerana farak'izay Filasiana malalaka any. tsara. Ie. Fa rehefa Tena natao fiandrana an'izany. fiara Fandehanana dia. skoto ihany. Ah, Fandehanana ka skoto zay ihany ny amin'ny anaizako fahafatesana. an'izany. Fa Dia matetika misy misy efa mandoro zay le nomanina. ala eo amin'io Angavokely Ny io aty ary tena ambanimbany aty fa De rehefa miakatra an'iny indray iny fiakarana atao hoe Marie, Mahary, Mahary. Mahary Daza. Mahary Daza. Mahary Daza, eh. Angavokely ake aloha aty aloha dia zay vao De miakatra Mahary Daza. amizao miakatra Mahary Daza. De rehefa tafakatra tapy Mahary Daza ao amin'ny farany ambony mihitsy a. Dia misy croisement. Misy fanaovana Vily boule ankavia. andreo. Eh. Misy croisement vily ankavia any. Fa azo anaovana boule Makaiza andreo. indray izy ireo io? Fa rehefa Makany nahazo andreo mpamaky izy io. Makany Anjepy. Anjepy, Eh, makany tany Anjepy vokatra any le- andreo mpamaky any Mivoaka hatrany amin'ny Andreo mpamaky amin'ny lalam-pirenena amin'ny faha- banderole mitapitapy Raha ireny. raha mandroso Ay. alohaloha ianao dia teo ilay nitapahan-zalahy ny lohan'ilay mopera. Mbola aloha kely iny. Aloha kely iny. Ah. Nahitana lohana lohana mopera. Lohan'le mopera dia nasiana nasiana tsangambato mihitsy ny eo. Koa misy kilavatavaka zay ny arabe. Eh, Ary tandremo moa fa sao dia tsy mahita tsara ianao ka vaky eo ny jantinao. Mm. Alohan'ny hiditra an-tanàna Manjakandriana tiako ho tenenina foana koa. Alohan'ny hiditra an-tanàna Manjakandriana, ratsy le goudron eo. Misy sambaina koa. Misy a? Misy le Ambohibary Sambaina anio. Ny Ambohibary Sambaina efa namboarina le goudron a. Tsara be Le ny lalana maitso be iny. mahitsy iny efa Ah. vita tsara iny a. Iny danger manko izy Iny iny. iny efa vita tsara iny lalana mahitsy iny ary ery aloha ery alohan'ny De hiditra rehefa an-tanàna ery. aloha le ma- le mahitsy be iny, le alohan'le lalamby, misy mivily miankavanana. De misy vily miankavanana ao de mandeha any ianao de any koa misy commune farak'izay tsara any. Ilay atao ianao manambara Any manao amin'ny hoe Dobon-dRamengaly zany a, fitsangatsanganana tsara ihany koa Zay mihitsy. any Ankadimanga no misy azy. Iny koa lalana mankany Alarobia an'Ambatomanga. Eh. Mankany amin'ny Alarobia an'Ambatomanga Mahay dia le tselaka. any a. Marina zany. Ary Mahay le tadidio sela. fa anisan'ny toerana tokony hotsidihina koa Alarobia an'Ambatomanga satria Ah. misy ny fromage tsara izay ataon'ny De rehefa FJKM ihany koa. rehefa tonga any ianao a, Eh. dia Aza adinoina mandalo amin'io fromage io e. Eh. Eh, any. Tsara ny any Alarobia Ambatomanga zay alohany any Rehefa Maka zany tonga mandalo aloha, rehefa tapitra iny Dobon-dRamengaly. lalana mahitsy iny, Mhm. iny lalana mahitsy be any Ambohibary Sambaina iny, Mhm. dia misy lalana mivily ery ankavia ery Ary aloha ery, aloha ery. mivily mankany Ambohibary indray Korotombody iny. aty. Eh, Inona? Mivily mankany Ambohibary iny. Any Mankany jerena ny ankavia any. tanàna Ambohibary iny, mankany ankavia iny. Iny tanimbary be dia be iny atao hoe Eh. Ambohibary. Iny lalana iny Hay a, ve. mivoaka any Anjepamaky ihany koa iny lalana iny raha ohatra ka handeha ho any Anjozorobe ianao. Any Tena mivoaka any. tsy haiko indray izay a. Io a dia anisan'ny Mahay toerana mihitsy mitovy ianao. anarana, io ilay tenako hoe mitovy anarana amin'ny Ambohibary Sambaina le any amin'ny lalam-pirenena Mm. faharoa. Dia mandeha ianao dia mivoaka misy lalam-by eo aloha eo, Mm. misy lalam-by dia tohizo ianao mankany ambany any iny fa alohan'ny hiditra an-tanànan'i Manjakandriana hoa le mikitaotaona be ny goudron. Tandremo Misy fa lalana ratsy lalana be mahitsy aloha. be, lalana goudron tena goudron milay be zao izy Mm. fa misy ohatran'ny trépidation hafahafa zay. Ka tandremo ianao sao dia hijabajabaka andeha mafy be amin'ny lalana mahitsy iny. Ireo Iny ohatra taxi brousse manamora vao dia andeha avy eo hiasa. ianao Eh. gudugudugudugudugudu. Fa mazàna koa hoa raha vao misy camion zay eo alohanao Mm. ka mitondra conteneur io camion io, io conteneur io tsy maintsy mipoapoaka be ary ny conteneur amin'ny ankapobeny rehefa avy ety Antananarivo hidina mankany ah, Toamasina Mm. maivana. Maivana Maivana iny izy satria mandeha karaha tomban'ny mividy izy dandandan amin'ny izy zany. ankapobeny hoa fa indraindray izy mitondra chargement ihany. Fa izy rehefa maivana io manenoneno mipoapoaka be mihitsy amin'ny goudron io. Ary Tak, manaitra tak, anao tak, izy. tak, tak, tak. Mm. Ary rehefa tafavoaka ny tanàna Manjakandriana Manjakandriana zany tsisy raisina mihitsy ao. inona moa no Misy raisinao? ao ka. Misy ao koa nge misy fanaovana fromage ihany koa e. Na Inona? hividy an'ireny Misy zavajavatra fanaovana avy any fromage. Toamasina ireny dia eo izy moramora. Tondro, panibe ireny, misimisy mivarotra eo akaikin'ny station. Ohatran'ny hoe la- ohatran'ny hoe larga zao ny fanaovan'le ronel izy io. Ohatran'ny hoe eo ny largina Eo aloha. eo avoaka eo daholo ny zavatra. Somary efa lasa tanàna maty izy io raha Francis. Ah, Oh, tsy haiko aloha kaletsy. fa- tsy haiko aloha fa raha sendrasendraka sanatriavina ka tapaka ny lalana, mazàna zay misy embouteillage eo a. Eh, Mazàna Amle tratry ny embouteillage aloha. amle lalana efa kely de mbola misy an'le Any alohan'ny garan'ny lamasinina ny Manjakandriana misy lalana mitsofoka zay izay atoro antsika rehetra rehetra mitsofoka mankany miakatra any tonga dia any amin'ny lycée any ambony any tonga dia midina ary amin'ny tanimbary ary ambany ary. Aiza ho aiza Aza le manaraka mitsofoka. lalam-pirenena faharoa raha tratry ny embouteillage eo satria matetitetika misy embouteillage eo miakatra ary alohan'ny Miampita lalamby gara. zany le izy. Ay, dia any miakatra any ambony any ianao dia mahazo ny lycée any ambony any dia mitsotsorika midina tonga dia Tavoaka ery tafavoaka avaratry ary tanàna avaratra tanàna Manjakandriana. Manjakandriana any. Ah. Eh, Rehefa afaka Manjakandriana ny zavatra sy ny toerana anisan'ny mahafinaritra ary tena fitsidihana mihitsy fandehanana na faran'ny herinandro fotsiny aza dia mandraka. Tsy anjina fa mandraka fotsiny amin'izao. Eh, Alohan'ny hidirana mandraka misy an'ilay alana azalea iny. Hitanao ve ilay azalea atao Azalea. voalohany ve? Ka de io no tena anaovana pub Mandraka matetika. park dia anisan'ny toerana misy ny ino mampalaza ny Mandraka park? Pub. Ah, ah. Crêpe le dia. Ay. Satria ny tanjonay dia mianakaiky anareo hatrany, misokatra ho antsika ny tranombarotra Alu sy Vertec Ambohibao. Hita ao avokoa ireo entana ahafantaranao ny Alu, menuiserie aluminium, sur mesure sy standard, profilé sy accessoire amin'ny vidiny mora hatrany. Tsy ambakan'izay ny ao amin'ny Vertec, misy ireo vokatra rehetra amin'ny kalitao avo lenta toy ny plateau de verre, cabine de douche, crédence de cuisine, film ho an'ny fitaratra, façonnage sy découpe verre sy ny sisa. Tongava malaky ety amin'ny immeuble Agnambohibao sady amin'izao fisokafana izao ne ka misy loka ho an'ireo mpanjifa e. Alu mora sy mateza, Vertec solution vert. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider, antoko ny fahombiazanao. Mampientanentana izany! Oay, za koa! Ary nenah? Mahazo daholo tsika e! Isan-kerinandro hisy fizarana box efa misy internet tsy ankato, tolotra marobe sy internet hatramin'ny cinq giga. Loka lehibe amin'ny famaranana toy ny smartphone, Redmi Note 8, Samsung A 015 sy A 2 Core, Infinix Smart. Misaotra Kadonaka! Hatramin'ny telo septambra 2020, mandraisa anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro sy amin'ny fisarihana goavana farany ny valo septambra. Tsotra, mividiana tolotra Orange manomboka amin'ny arivo ariary. Koa aza tara ary! Mividiana tolotra misimisy ka ampitomboy ny vitanao. Orange. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Rtj amin'ny valo maraina. Seria, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Sy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Jet Li. Tonga ao anatin'ny fotoanan'ny vaovao ihany tsika na izany na tsy izany aza fa Eh, asiana vaovao fa amin'ny fomba hafa. kely ihany ny Amin'ny vaovao. fombantsika. Ah, misy vaovao anisan'ny Bruce Lee. misongadongadana ihany. Inona ny vaovao manerana ny tany? Anisan'ny Tsy takatry ny kely vola ny atody. Ary tena tsy takatry Eo ny kely vola am-pelatanan'ny mihitsy. raha ilay filoham-pirenena any Mali, Mali, dia eo am-pelatanan'ny fifampidinihana zany ny hijanonany ho filoham-pirenena na i tena Efa navotsotra izy ka. Efa navotsotra moa zany izy Ah, mbola fa misy ohatran'ny hoe zany tadiavin-dry zareo fampiresahana. averina izy Dinihana ka. farany atao eo anivon'ny CEDEAO amin'izao dia hoe hanaiky ve ianareo miaramila ireto fa ho tantanin'ny sivily ity tetezamita ity? Tsy manaiky izay hozy izy ny miaramila. Ary manaiky ve ianareo fa tsy atao lavabe ilay tetezamita? Telo taona no tetezamita ho ataonay hozy izy ny miaramila. Fa afaka omaly izy niteny telo taona, fa omaly izy niteny tsy maninona ary fa ataonay roa taona e. Dia eo aloha izany izao fa mbola tsisy hevitra tapaka Ny ady varotra kely nareo dia ataonay herintaona e. Fa ny roa izany tsy maintsy hidongy hitondra fitondrana eo izy. Inona ny vaovao manerana ny tany? Tsy takatry ny kely vola ho any Alexei atody. Navalny dia anisan'ny lohandohan'ny mpisorona amin'ireo mpanohitra ao Russie amin'izao fotoana izao. Ary marary izy io ohatran'ny hoe nopoizinina hono ka tsy fantatra na hoe nopoizinina tokoa na nahoana fa dia Spécialité an'ny socialiste. Eh, hita fa saika tsy nanaiky ihany ny fitondram-panjakana rosiana hoe hotsaboina any Allemagne le rangahy io. Nalefa any Allemagne izy dia ny dokotera alemana no mahita hoe misy trace Misy na trace poizina na poizina any ao amin'le anatin'ny fahasalaman-drangahy ty fa mbola coma izy amin'izao fotoana izao, dans le coma zany Zay izy zany izao. hoe coma Fa tsy ahiana. ça va. Tsy ahiana ny aino zalahy. Ny vaovao manerana ny tany. Mbola tsy takatry ny kely vola ihany ny atody. Zezika. Mandeha indray koa ny tsaho amin'izao fotoana izao fa coma indray koa nge hono i Kim Jong Un e, izay filoham-pirenena Koreana Aiza. Tavaratra e. Nisy sary navoakan'ny zareo Tsaho zay aloha indray izy fa vetivety tsy a. fantatra na marina na tsy Nisy marina. sary vao navoakan'ny zareo tamin'ny tapa-bolana, sary nalaina tamin'ny telefaonina atsokosoko. Efa efa tamin'ny iray volana lasa ilay sary fa tamin'ny tapa-bolana vao nivoaka. Nivoaka. Le ry tena ohatran'ny chaos technique be hoentina amin'le Soa ihany alina io. raha fa teknika fa tsy dia taktika. Izany hoe le ry zany marary a, fa Fa tsy marary fantatra tsy ny fantatra hoe karazan'ny inona. fahasalamana hoe marary manao ahoana izy. Fa izy miseho eo amin'ny olona dia mbola le rôle izy, mbola le rôle. Ka inona ny vaovao manerana ny tany? Zezika. Tsaho. Zezika. Fa rehefa tsy ho alain'ny PSG ity Lionel Messi ity ka tsy ho alain'ny Manchester City dia mety ho alain'ny Inter de Milan izy izao rehefa mandehandeha efa mamono manao vombony efa misy vola vonona be hono ao anaty kitapon-jareo ao hoe ity hividiananay an'i Lionel Messi fa Lionel Messi izao ohatran'ny efa mangididy efa te hiala tao amin'ny Barça nefa ny tompon'ny Barça miteny hoe aa tsy miala teto izany Nefa le rehefa niteny hoe tsy hiala Barça mihitsy aho fa dia ho mandrakizay. hitantsika eo hono izany tohiny fa dia Inona ny vaovao manerana ny tany? Mahafinaritra ity mpandalana rivotra ity ry zareo fa misy Eny olona anao raha te hanatrika fa Matoto kosa le olona. Rehefa tonga ny fotoana hoe tapitra le fihibohana dia efa nambara teto moa izany azonareo atao mpihaino sy mpanaraka ary mpijery ihany koa satria afa azonareo atao ny mijery an'izany fandaharana izany izao amin'ny alalan'ny Facebook sy ny YouTube amin'ity andro androany ity. Azonareo atao ny manatrika an'ity fandaharana ity rehefa tapitra ny fihibohana hoa a, ny fepetra ara-pahasalamana. Misoratra anarana Satria zao misy dia manatrika mitonga. mihitsy eto, nisy bandy indrindra nanatrika teto. Misy maromaro izy teto ka. Fa nisy le mipetraka tetsy Dia ary bandy ange roa manao moa- mémoire hono ny bandy iny. Dia nanatrika Fa ty tsy fantatra ny hafaran'ilay izy na nahoana Tsy ny fantatra ny mémoire. mémoire. Ka Ka azonareo manatrinatrika ato an'ilay émission fa tsy Mention miteny très nareo bien akory zany. a. Tsy miteny Fa izy ka. afantareo satria misy olona te hijery sy te hiheno an'ilay ambiance iainantsika ato amin'ity fandaharana Nareo ity. zany zao efa mahita e, isaky ny talata sy alakamisy Alakamisy zareo ilay mijery izy ka. mijery. Eh, Fa fa ny olona anie tsy te hi- Hijery anazy Le amin'ny mivantana télé no tena fotsiny tiany, eo le e. Fa te mivantana. hanatrika aty mihitsy izy. Dia misy Azonareo koa atao ny zany ka. misy koa le fataon'ny fandaharana hoe rivotra mivoaka izay ketrehana hiverina indray rehefa tonga Ho avy. eny an-dalambe eny ny anaovana ny fandaharana. Isaky ny sabotsy ato efa misy tonga ihany an, fa mba amporisihana ianareo an, mba tsy sabotsy ndraiky mba tongava fa de teneno aminareo eto fa le isaky ny sabotsy an de misy kafe an, de misy eo amin'ny rofena kely de misy mofo akondro an, fa ze hoentinareo tsy maninona mihitsy ze hoentinareo rehefa zavatra tsy rarahan'ny lalàna azonareo entina aty isaky ny ze andro tonga. Matetika moa ny vahiny tonga eto aminay dia mitondra sakafo maraina ho an'ny ekipa foana, izay isaorana. Afa-tsy ry zareo ihany mbola tsy nitondra ry zareo. Fa arakaraka ny tenena zay iza moa le olona tezitra be. Ny andriato koa mangataka no ataony eto anatin'izay. Tsy ampy ny karama laisany. Ampy ny karamanay ko. Tsy resaka karama le izy tompoko fa Mangataka mofo fiara- sy gâteau. fifankatiavana. Ah, zay tsy maintsy mangataka mofo. Ary eto dia tsaroana tokoa ilay olona Zara lahy zay tsy mitondra mangataka vola. mitondra saosisy mahatratra eo amin'ny efa-metatra eo Sy vary amin'anana betsaka ho ahy le Le eran'ny vilany. Saucisse ambany tsena vs saucisse Ambohibary Sambaina. Iza no tianareo? Fa misy ambany tsena. Tsoriko aloha ny resaka aloha fa tonga dia saucisse Ambohibary Sambaina ny an'ny tiako e. Ambohibary Sambaina ny Fa- RN7. Fa izy a, Na raha dia efa kely le aza. raha efa le zatra mandeha dia misy toerana amin'ireo mpivarotra be dia be ireo misy tena milay amin'izy zareo. Ah, efa fantatra hoe eto ny toerana fividianana Fa izy. misy fotaka koa Ah, le izy. aiza ve ny Ay, toerana ay, ay, ay. fividianana Sosisy hitanareo fa mahafinaritra. Anisan'ny tsara ihany koa talata ny volo. Za vao saika hiteny. Talata Talata volo. volondro. Ary hohanina io sosisy io miaraka amin'ny koba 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 koba. Koba. Io talata volondro Fa fa ity kosa aloha tena raha mbola nihinana sosisy farak'izay tsara niaraka tamin'ny anandrano dia le lalana mankany Betafo. Fa tsara izay no nitondran'i Nicky Demano antsika e! Hay, Ah. Betafo moa zany Fa andrefana Betafo. Antsirabe. Ah. Andrefana Antsirabe. Ah, 22 kilometatra avy eo Antsirabe, Fa Betafo. eo antenatenany eo le izy, Fa miala, miala an'ity miala an'i miala Andraikibo. 7 kilometatra eo Any Antsirabe Andraikibo. a, dia dia amin'ny ankavia le izy. Ah. Ndao ary. Misy Iza avy ireo mivarotra tanàna sosisy ao ao. anelanelan'ny Antsirabe sy Betafo? Anontanio Antselona. Andraikibo aloha, Andraikibo aloha mba fantatro am'zany. Io io Talata izy ny ka. anaran'ny tanàna io. Talata ny Talata, anaran'ny eh, tanàna io. Talata. Andraikibo le Mbola misy ohatran'ny maninona Malaza. vao zay le izy le aza. Ah? Ohatra misy ata- Vao coco le izy, vao coco. Ambany. Talata nampoly, Ambany le. talata ambany. Eh, ambany misy le izy. Ambany le ty le izy e. Misy mivarotra sosisy mbola manta zany Farak'izay tsara ny Ai, ai, sosisy. ai. Tena mbola tsy nihinana Nalainay sosisy. zany Misy le tanàna anankiray eo ambany eo izy, le lalana mahitsy be iny dia misy ah, tanimbary ankavia sy ankavanan'ny arabe iny. Dia alohan'ny hidirana tanàna Betafo any aloha any. Alohan'ny Betafo. Misy anarana le izy ohatran'ny efa ohatran'ny vakiko zay. Inona izy ravorombazaha eto misidina maka any an-tsara. Ao anatin'ilay tononkira iny le anaran'ilay tanàna. Eto ny tendrona Ambatomiko, Ambatomikolahy. Eto ny tendrona Ambatomikolahy kanefa samy ohatrana pasy mafa rehefa mangina vereno aminà. Mahay le tsela. Izy Mahay le tsela. Mahay le tsela. Baronne, Ino zay hery zay? Ambato? Mikolahy. Ny ity Ambatondrazaka io fantatry le be voamaso be ty. Ambatondrazaka io. Ambatomikolahy. Ambatomikolahy, misy Ambatomikolahy any amin'ny eny amin'ny toerana iny, tsy amin'ny lalana iny fa eny akaikikaikin'ny toerana iny. Dia mbola misy anaran-tanàna anankiray, le ohatran'ny hoe mandany resaka zay le izy. Ay, le efa atao mahaleo ira koa no Tsy vakiny aty Na neny efa mandany resaka. Ah, tsy mandany resaka le izy. Ira tsy alonina daholo le zavatra rehetra zay tenenina. Na i Dama na tsy alonina mihirahira ndray. Ary zay no mahatonga Anosy zay. Ay. Rehefa ay, Tonga sary. RN2 zao. Ah, RN 15. Ah. Mbola teo amin'ny le saucisse aloha amin'ny petit saucisse saucisse. Zany hoe raha ohatra jerena zao ambany tsena io a. Sahirana be le ambany tsena raha ilazako an'izao. Mivoriana ireo mianakavy dia miresaha momba ny kalitaon'ny saucissenareo satria raha tsy mahafantatra iray na roa any amin'ilay tena tsara dia raha alahatra tokoa aloha dia talata volonondry hohanina mamay a any Ambohibary Sambaina loatra le tsara rehefa rehefa mekely mekely le saucisse tao an'elona Ambohibary Sambaina Sambaina dia avy eo a ny pavillon tononina pavillon voalohany faharoa ao amin'Analakely amin'le hoentina aty an-trano zany ny eny ambany tsena ny olana averina hafanainy le izy a Azo vidiana manta anie le any ambany tsena sy le ery Ambohibary Sambaina e. Azo vidiana manta. Manta le ankizy dia nendasiko fa ohatran'ny tsy ilay. Miarahaba antsika re tompoko. fanamboarany azy raha ohatra zany tsika miresaka momba ny kalitao Vidiako manta dia nendasiko fa tsy nilay mihitsy. tena tsara ny ambany tsena kaloha e Hafa mihitsy fa Fa mampirisika an-dry zareo sady manome courage an-dry zareo hoe le resaka atao ohatry ny hevitro tokony hanatsara an'le izy satria nahoana talata volonondry misy fotoana zay tsara ny tsara fa zay ratsy ratsy noho ny fifaninanana nandehanan'ny sosisy ny talata volonondry sy ny koban-dravina sy ny koba. Nankeny amin'ny foire samihafa. Nifaninana ry zareo fa ny saosisy ovy le mamay sy ny saosisy hena ze rehetrarehetra vidianao ao Talata Volonondry ohatran'ny tsara avokoa. Ny ao ambany tsena ny olana somary mafimafy. Misy moa zany ny atao hoe parure, parure amin'ny hena, amin'ny hena. Ny atao hoe parure na parazy angamba ny fiantso azy dia rehefa manendaka hena manendaka hena manamboatra tranche fine sy manamboatra ny filet sy ny sisa dia misy ambiny le henahena eo an. Fahitako azy angamba be loatra le parure Ampiasain'ny any ambany tsena ao fanaovana ilay sosisy. Ny any amba ny any Ambohibary Sambaina, alainy hena io ilay tany am-boalohany fa izao tsy haiko, kapakapaina ny fanamboarana an'ilay totokena ilay atao amin'ilay izy, dia ilay ohatran'ny tahony elo ireny izy rehefa manta, fa miha kely kosa aloha ny any Ambohibary Sambaina raha mihoatra amin'ny vidiny an. Ny vidin'ny sosisy miova fa ny hakelin'ny sosisy no mihena. Dia raha ampitahaina izany ireo amin'ny lalana alefa lelo ireo aloha no fantatra moa izany an. Dia alahatro hoe ny eny Ambohibary Sambaina no tsara tsiro indrindra dia Talata Volonondry dia zay vao Ambanitsena. Anjaranareo Ambanitsena zany no mihaino an'izany hoe oleretsy a, inona izany fanamarihana momba an'ilay izy izany fa misy roa sy telo kosa aloha Ambanitsena tsara. Mitovy amin'izay koa ny fanontaniana izay apetrako, ny menakely ve, ny mofo gasy, ny ramanonaka na aiza na aiza, manahoana le fihinanana azy amin'ity aretina ity. Zay, aleo aloha le menakely sy mofo gasy sy ramanonaka ihany aloha ny anontaniako. Vidy menakely roa mantsy aho io, vidy menakely roa aho io. Ka androany aho vao nihinana menakely hatramin'ny volana marsa. Noho ny inona? Noho ny ahiahy. Fanontaniana tsy, hevitra tsy azo, mampihazohazo menakely. Okay, rehefa amin'ny sy fahatelony indray. Ny adinontsika hono izany an, eo Ambatolaona, Tsy adino ka. Ay mbola tsy tonga any moa tsika. Mbola tsy tonga any ka. Azafady e. Azafady. Fa fa alefa hanina fotsiny le teo hoe talata Andraikiba le misy an'le Manam-pifaran'ny sosisy. émission ty a dia Misaotra mahatonga an'zareo avy Toamasina any tompoko ny Antsirabe. lalanay. Ka andraso aloha, amin'ny RN7 a, aza mandeha lavitra ihany koa raha hitady sosisy, eo Ambatofotsy tanàna eo. Ambatofotsy tanàna dia amin'ny ankavia somary mankanesa ato amin'ny parking aloha fa teritery le lalana eo aloha eo, na mijanojano eo aloha kely eo ianao rehefa ohatran'ny hidona tômôbila zay mazava Ankavia ho sy azy. ankavanana toa misy daholo Alohan'ny lalana, aorianan'ny lalana, mifanandrify indrindra amin'ny lalana mivily mankany amin'ny Le Cara, mivily mankany ankavia any iny an, fa eto ankavanana eto dia misy mpivarotra sosisy anankiroa ireo eo an, tsara ny sosisy eo, mitovitovy lenta amin'ny sosisin'ny Talatan'ny Volonondry ny sosisin-dry zareo ao. Misy miteny mantsy hoe ah le misy ovy le izy, le misy ovy ny ahy tompoko no tena tiako. Misy ovy mifangaro amin'ilay hena ao anatiny ao fa raha hena fotsiny amin'izao ilay izy tsy dia tiako loatra noho ilay tsisy ovy. Ary ilay izy endasin-dry zareo ary ataony mikarepoka ilay hodiny iny fa iny Le mampilay le ohatran'ny le lohany anankiroa no tena Eh, lohany le anankiroa. lohany anankiroa ohatran'ny loha tsitsy zay dia tena karepoka be. Tonga eo aloha kely eo moa zany raha ohatra ka RNCT any Aleo aloha tsy resahana. andeha Ka hidina ovy any aloha ambany tena aloha fa milay e, manao satria anazy zany ataon'ilay milay zany le e. le ovy satria izay le hiran'i Ralobo iny e. Entiko any Ambatolampy ianao dia omeko ovy iray vilany. Hatreo Ambatofotsy Ray tsika vilany izao sa a, roa vilany? sosisy ihany mbola Ray resaka. roa vilany? Roa vilany sa Roa roa vilany vilany? izy ka. Ny etsy isika moa zany ho any Toamasina kokoa ny lalana. Ein. Fa Tsy manino mihitsy ka, fa eo amin'ny tetezana Ambatofotsy aloha aza adinoina mividy frezy sy Misy poire frezy melon. ao. Poire melon ngeda be ohatra zao, nareo zay mahita azy amin'ny télévision amin'izao fotoana izao, ngeda be ohatra zao, tsy nampoiziko mihitsy hoe misy ngeda be ohatra Poire ireny melon poire le melon. fotsifotsy Eh, tsara da matsatsatsy mahakamokamo zay mihinana fotsy azy. sy maitso hafahafa tsy hay Iny hoe izy iny. inona ary Tsara ty. mahita azy rehefa ambolena ilay izy, Ah, milay be sipa ny vaiza voany, ary ty. fa rehefa hohanina ilay izy, eh, tsy de hoe ratsy ilay izy akory an, mamimamy matsatsatsy hafahafa iny izy. Ah, RN2 zao tsika zao. RN2 antsika zany an, teo Mandraka park. Manjakandriana tsika. Mandraka park. Mandraka park aloha zany efa. Mandraka park dia tena toerana anisan'ny fitsangatsanganana azo itondrana zazakely mihitsy, azo andehanan'ny Fa fianakaviana iray manontolo. tandremo an, Misy. misy rano ao ambany ao. Ah, efa Iny ampitandremo rano io zareo. zany dia rano avy any amin'ny Fanaovana barazin'i clip io Mantasoa. toerana io. Ary rano mangatsiaka io rano io. Io rano io an dia rano avy any amin'ny barazin'i Mantasoa no mivoaka, izay tsy ilaina izany, dia mivoaka dia iny izy midina manaraka ny sisin-dalana iny an, ary rehefa tonga eo amin'ny partie an'i Mandraka izy dia mandeha amina pente, izany hoe mitongilana amin'izay fa mandeha mafy izy, fa mahasarika anefa izy hoe hilalao rano izany e. Ka iny sisin'ny arabe rehetra rehetra amin'iny lalam-pirenena faharoa iny dia andalovan'io rano io daholo. Misy rano ato amin'ny ilany ankavia ato rehefa midina mankany ambany, rehefa mankany miatsinanana moa izany e. Misy rano ato amin'ilany ankavia ato a, dia eo amin'io Mandraka Park io a, misy toerana azo hijanonana soamatsara mihitsy a, Fitsangatsanganana ihany sady koa misy izy. restaurant ao, no misy barabara kely io ao, no misy toeram-pilalaovana ho an'ny ankizy ao, Fa afaka milalao mandomandony koa ao. afaka milalao baby foot ianao mandomando, amin'izao andro izao izy maimaina, mandomando ahoana moa zany fa iny eran'ny Ka iny atsinanana iny ange. ireny de iny anie misy misy erikerika kely foana amin'ny fotoanan'ny erika fa zao izy zao mety tsara mihitsy de midina mankany ambany any any ianao, any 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 de Eo Marozevo ianao. Vary ihany no hohaninao eo. Inona no atao hoe mandraka? Inona dikany hoe mandraka amin'ny teny malagasy? Fanafohezana hoe mandrakandriana. Mandrakandriana? Mandrakandriana ilay izy. Mandrakandriana? Fa fa inona dikany zay hoe mandraka? Eo zany tsy azoko mihitsy aloha hatreto aloha. Mety misy ifandraisany amin'ny fiakarana angamba ilay izy. Za efa nanontany an'izay dia ohatran'ny nisy valiny eo hoe ahoana moa ilay izy teo ilay misy an'io mitovy amin'ilay hoe mandraka ankehitriny ihany hono. Mandrakizay. Mandraka zany ilay mandraka misy dikany ilay mandraka. Andao ary hiditra Izany hoe mandrakizay. Fandraka. Raha fandraka ilay izy dia andraka. Fa tsy mandraka. Manaraka. Raimboza, misy lesona ianao amin'ny lahatsoratra. Fa ny fanatana mandraka ve eo amin'ny misy mandraka ve misy Fanoratana mantsy izao no resahantsika izao fa ny fanononana. Fanononana. Fitenenan'ny olona azy mandraka mihitsy ny anaran'io toerana io ka. Fa inona no dikan'ny raka? Mahatonga ny raka zany. Misy an'ilay biby rakaka. Fa ny Marozevo mantsy e, io toerana Mitraka angamba fihinanam-bary io, ny tsy Marozevo io tanàna io tompoko. Tsy Marozevo fa Ambodiamontana ny anaran'io tanàna io. Marozevo aty Manomboka miakatra aloha, ny aty Marozevo. aoriana, aty aloha ny Marozevo. Ay, le miakatra ny Manomboka Marozevo. miakatra eo no Marozevo fa dia Aorianan'ilay very fiolanana anarana. io. Very Very anarana anarana izy amin'ilay ka. hoe Marozevo ilay tanàna fa eo no antsoina hoe Ambodiamontana. Ary dia amin'izao fotoana izao dia Camion no betsaka tomobile mijanona eo fa ny taxi-brousse dia angamba mbola ho velona, mba ho velombelona indray izy amin'izao. Mampalahelo ihany mahita an'ilay mpivarotra fa ilay mpivarotra amin'ny sisin'ny arabe izay mivarotra sakamalao, izay mivarotra akondro, izay mivarotra pibasy, tsisy mividy le dia. Tena tsisy mividy. Ny camion zao no mba any. Ny camion zao no mividividy eo. Mba any mba mamelombelona ny eo eo amin'ny zay moa eo ampita eo zany aloha anisan'ny mbola misy ihany le yaourt ka fa ny mivarotra amin'ny hotely aho ohatran'ny mbola misimisy ihany. Misy pirina ao a fa Pirno, pirno. Aiza mivarotra pirina le malaza le pirina ray. Ary amin'ny any tena. Tena ny ramose. Alerika efa tsy ao intsony e. Ah, efa te Antananarivo izy. Efa te Antananarivo izy. Kambana mantsy le rony. Fa azo adino ny Gratuit fanampim-bary ah. Hay retinay ry foyer. Tena any Ambohimahasoa efa lavitra be ka. Aza adino ny fa eo Hay le tsisy eo sakafo Anjiro tato ny aminay nareo. Aza adino fa eo Anjiro Eo ny Anjiro. misy site Pibasy. naturel afaka tsidihana. Andriamamovoka ny anarany. Anjiro? Any Anjiro. Ah, sao dia croisement satria Anjiro mantsy croisement Anjiro no andalovana. Misy tsena io eo a. Ny Fa tapitana tena Anjiro Anjiro mbola tsy eo. Mitsofoka Mitsofoka miankavia. Mitsofoka miankavia. Miankavia raha ho any Misy an'le- Toamasina. Raha ho any Ah, Toamasina. raha ho any Toamasina dia ankavia dia misy Ho avy an'ny aho, ho avy misy aho an'ny ka. Ho avy gara aho. n'Anjiro. Dia Ah, ao gara tapitanana. train. Dia Gara train, fanaovanay gara train, baolina rehefa le manao championnat dia Eo ana. eo mbola eo ambonimbony eo fa ataon'ny rivotra mamovoka mihitsy ny baolina raha vao tsy mandakandaka ambony eo. Fa raha Andriamamovoka ny anaran'ilay toerana any dia misy Andriamamovoka ihany koa nefa ny any Antsinjoarivo. Fa raha Soamavonjy mitady vady. Ao ary e. Misy filazana zay ka ao. Ao ary e. Facebook. Ah, Ambatoloana zany a, tamin'ny fotoanan'ny train dia malaza teo ny saucisse ary izay izay nahalala Saucisse zany dia inona le saucisse dia le atikena. le inona le Ah, atikena dia ohatran'ny Za moa zany indray mandeha nandeha train tamin'iny ka tsy tsy fantatro loatra hoe inona misy zavatra ohatran'ny novidiko teo katlesy tamin'izay. ohatran'ny Ny somary hafahafa be zay le tamotamo zay le izy a de teo koa nisy an'izay fa am'izao tsika miteny zao a ho an'izay mirevy atikena misy Ary inona sakay le katlesy le hodikodinina tavin-kena kisoa iny? Ah, Crépine reny anarany iny. crépine iny. Crépine anarany. Crépine iny. Makaleoleo be zay izy reo tena mihinana betsaka Ah, amin'ilay izy. vidiana iny a de endasina miaraka am'le crépine le zavatra iny le izy dia esorina am'izay iny avy eo. Esorina le Tsoanina taviny iny eh, tsoanina iny. Misy station essence ngeda be vaovao Zay eo indrindra manko Ambo- no Ambatolaona. tohian'izy io. Ngeza ny station essence tsy manaona fandaharana zany. Mm. Ngeza be io Vaovao station izy io io satria ary satria raha ohatra ho any tapitanana Mantasoa nareo dia eo amin'io ino izy teo? Station. Station io a dia mivily miakavanana rehefa atao kavanana Alohan'le mitsofoka station any. mivily ka, alohan'le station mivily. Eo akeo eo eo. Ah, eo eo e eo eo e Ah. dia eo dia mivily miaka- Fa anankiray Ah, mitsofoka makany mitsofoka makany tapitanana Mantasoa any. Mantasoa iny Mbola le lavitra iny a. Mantasoa. Lavitra. Lavitra Fa ka. tsaratsara ny Mbola lalana lavitra any, ka. Mbola lavitra ka. Ah, Ka ary izay rehefa no tonga nampalaza ny ao Ambatolaona zany azafady Francis a, resaka saucisse didiana mivilana be zay izy. Tena Maranitra. Marangitra ny antsy ary izy tonga de ohatr'izao ny paozin'le didiny a. Fitiavana didy fisaka. De nampalaza ny tao amin'ny gara Manjakandriana. Ireo mpivarotra saosisy tao Ambatolaona ireo hono a, ireo nisy nifindra nankany Ambanitsena ireo nony tsy nandeha intsony a ny ga- ny Train. train. De ireo nivarotra saosisy any Ambanitsena ireo ry zareo. Misy rangahy natao hoe Raka zany a, taty Manjakandriana, nifindra mipetraka aty amin'ity Mandraka aty, hoy indray ny namana président fa amin'ny sabotsy izy ho avy eo dia tanitsika tsara momba an'izay. Miala any Mandraka dia nidina dia naka tonga efa tsika efa tonga any Ambatolaona moa tsika. Dia tohizantsika ihany lalana, efa tafidina tary Marozevo tsika, Ambodiamontana ny anaran'io an. Tsika tsy ho any Mantasoa zany. Tsy ho any Mantasoa tsika. Ah, tsy any Mantasoa fa mandeha Mantasoa. Io ny lalana Raha velona ho mankany an'ny Mantasoa. mpandeha train taloha dia mahatsiaro tsara mihitsy rehefa tonga eo Manjakandriana fa rehefa mijanona ny train dia somary ambony be zany le Ambony ny train. Ah, ah, ny train zany ambany fa le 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 fidirana eo amin'ny gara mihitsy ambony be. Le misy an'le Le béton be. Le le béton be Le io quai, zany. hein, le Le quai le zany. mivarotra am'zay le mpivarotra akaiky kely akaiky kely ny orona ao ry zareo mivarotra. Ty tena am'zay sisa Ty ty ny voatabia ny Dia voatabia hazo andrasan'ny tsy vanona efa ny voatabia mandeha hazo kely ihany dia vao anisan'ny alainy ny mampalaza entana. Manjakandriana ihany koa satria dia tena vokatra be izy amin-dry zareo ao. Iny le zavatra nampitahorin'le bandy mpiara-mianatra amin'i Arson zay an'le tao afaran'ny taxi brousse tao. Eo Ranomafana Fianarantsoa. Midina ery ambany ery dia afaka an'iny Lalam-pirenena fahafiry zany zao? Lalam-pirenena fahafiry iny? 38. Midina. Volomparara, Faha-dimy 25. 25. 25. Midina makany à Vohiparara. Tonga ao Ranomafana, matory lery ao amin'ny bas-fond ao. Hein? Bas-fond? Tonga ao amin'ny Bas-fond? bas-fond, ao amin'ny bas-fond ao izy matory. Matory izy ao, matoritory ao, le tômôbila mijanona. Hoe hidina hoe mividividy voan-dalana kely, lery matoritory ao, matoritory ao. Tonga avy any le mpivarotra orana, anaty orana écrevisse. Écrevisse. Ao anatin'ilay vilia ngeda be iny. Sady ampidirin'ilay ramatoa ihany le izy, ampidirimpidiriny ao anatin'ilay tômôbila, ny ampidirimpidiriny. Ny amin'ny vitre eo. Le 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 bandy namana le hoe matory. De hozy izy le mpivarotra. Orana, orana ramose a, orana! Tsy hoe raha tsy inona ko za nga atahotra an'iny e. Raha tsy inona ko za ve de atahotra an'iny. Sady arosirosiko le ramatoa, orana ramose, orana. Ohatry ny mampitahotra, orana ramose, ve ve tsy matahotra an'iny. Faly be mihitsy ianao raha. Dia mitohy ihany an. Tena honorable. Raha raha le train zany dia rehefa tonga eo Anjiro, anisan'ny tena mampalahelo Anjiro ny mpibasy. Mpibasy. Mpibasy, ary rehefa vao Rehefa mijanona vokatra fotsiny ny train io. mpibasy ny volana jolay, jona, jolay, Dia eo inona izao ny an. koba koba ravina? Ny koba, Ah, koba tsy koba ravina fa ka. inona le le katsaka ao anatiny dia le mifono ravina Io solovolo iny ary solovolo, alevanareo koba io katsaka. baba. Ah, dia eo Anjiro tena be dia be an'iny Ary misy eo toerana amin'ny fisaka- Amin'ny lalam-pirenena voalohany izy solovolo ny anarany. Ah. Fa tsy fa tsy zany ny anarany ery. Sa fa misy Ah, ohatran'ny Zao zany le sy ny zay ka. anarany any atsinanana any Tsy fa tena tadidiko, raha misy mahatadidy dia ah, mba- tena koban-dravina mihitsy le izy. koban-dravina zay fiteny fiteninay anazy fa Fa le taty aoriana koba vao, boribory ary aty koba lava be lava iny be hafa. iny hafa e. Koba fatin-jaza ny fiantsoana an'iny taloha. Andriamanitro. Dia tsy fantako hoe inona mahatonga an'io fa fatin-jaza ny fiantsoana an'iny Nampiantso taloha. an'lah ny anaran'ny tompo mihitsy ilay izy. Fa le ary zany koban-dravina, koba-ravina, kobam-bary no any amin'ny faritra Anjiro iny a, dia tsisy toerana fitsangatsanganana Matetika be le loatra. koba-ravina Fa mantsy misy an'izany le toerana, inona le izy teo? Ambovoka. Ambo, ma, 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 mambo, Andriamamovoka. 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 Aiza ho aiza ao Anjiro ao zany? Eh, tsy fantatsika. Ya, aloha hilaza zay Tsy mahay fantatro fa an'io izy no ny olona manao Ah, an'izany. ho an'izay Ny any koba-ravina hitsangatsangana. matetika Manomboka midina makany amin'izay ianao zany efa ny koba ra ny midina azafady, ny koba ravina matetika le koba le koba koba Eo Anjiro zany tsy misy. Mampitara misy voanjo. Ah, Iny iny hafa iny. iny. Eo Vao mamay Moramanga. kope. Ary ianao mividy an'izy iny amin'ny 3 ora tolakandro, amin'ny 4 ora tolakandro vao mamay. Heverinao fa mandainga ny olona fa vidio tokoa mamay tokoa Mamay izy. mihitsy izy. Eo tsy azo Fa amin'ny ravina 11 izy a, mahazo 5000 le boakely mivarotra. Ny efa efa tonga hono zao ny jiro any Anjoma be Betoho. Efa tonga ny Efa tonga ny jiro. jiro. Ah, Efa Fa tonga ny kely jiro. ny sisa ny tsy tonga fa eo amboarana eo an-dalan'ny fanamboarana. Sora misaotra maître Tota. Tonga Dia eo tonga eo ananiny tsika. Moramanga. Eo Moramanga tsika. Satria raha mandeha train zany Io tsy tsy manina andron'ny lahy mihitsy ny ahatongavany ao Moramanga. Eo Moramanga koa misy Avy saucisse lahy koa any amin'ny mity tao. lalam-pirenena Eo anana ka. 44 zao io. Andriba moa le tanàna alohan'ny hiditra ny Moramanga. Ny amin'ny RN4 indray le ty ny Andriba. Ah, sa Andringa moa? Mba izy le anaran'ilay Ah, tanàna ilana Andriba fijanonan'ny na camion. Mandringa Ah. Ary ny camion dia eo ny fisakafoanan'ny camion rehefa makany Antsirinala eo. Ah, tsy Antsirinala ka. Antsirinala eo croisement mandeha makany ah, makany anatin'ny ala Fanalamanga any. Ah, efa tsy any fa Fa eo mbola aloha dia misy eo misy toerana kely anankiray eo. fisakafoanan'ny camion ary ny camion tena mpisakafo betsaka indrindra ao ary tena milay ao. Mba le chauffeur le camion kosa angamba ka. Hein? Mba le chauffeur le camion kosa angamba no misakafo ao fa tsy le camion. Eny e, le chauffeur le camion e. Ka ina mbola mandeha ohatran'ireny moa tsy ny olona mandeha misakafo ao, ny tomobile fa misakafo ao e. Dia rehefa mandeha eo ka misakafo ao, ah, rehefa rehefa tena mandeha rehefa le amin'izao zany le le teo aloha teo zany talohan'ny confinement reo, de rehefa mandeha anisan'ny fikako tena rehefa misakafo de mijanona amin'ireny fisakafoanana camion ireny fa tsy fisakafoanana mahazatra antsika. Le hoe Anaky etsy hoe an'izany moa le mahazatra. taxi brousse. Ah, eny e. Fa Ny taxi brousse nge mbola misy an'le fifanarahany kely iny nge de tsy Aha. hitan'lah. Fa rehefa tsy misakafo azon'lah amin'ny resaka atao fona inona. camion ireny miady Ahoana milay e? izy ny betsaka. Ka tsy adalan'le roa Za angano magorana. mijanona eo. Adalany angano mijanona eo. Ao le tsy Andriaka. faniantso samba fa Zay andrika no ao tia. Andrika le izy. Andrika, merci. Sao Andrika nga teo? Ah, Andrika eo izy. Andrika le izy. Fa Fa sakafo Fa le tompoko an'lah teo matsiro, Francis marina hono e. Any Mhm. Betafo no misy Andriamamovoka anankiray a fitsangatsanganana Tsy dia any misy chute. Betafo ka. Any Betafo nisy soratan'ity olona ity. Any Tsinjoarivo ka. Eny efa any Betafo ty tenenin'ity olona ity hoa. Any Betafo hozy izy a, misy Andriamamovoka anankiray a, fitsangatsanganana, misy chute, chute DA hono ny anarany, chute d'eau angamba no tintinina amin'ny teny. Chute Ary mamovoka mihitsy hono ilay chute d'eau io mahatonga an'ilay Andriamamovoka. Ah, ka izay ne mahatonga an'Andriamamovoka hoe ah, Tsinjorivo aloha no Andriamamovoka fantatro e. Ah, Tsinjorivo dia ilay ah, toerana izay misy secret be dia be izay tsy azo tenenina amin'ny radio ilay izy fa manjary mahakamo ozy ilay zany koa ve dia tenenina Zay ve amin'ny ilay radio. nahita an'ilay biby? Zay ve nahita biby tsy azo jerena? Misy biby tsy azo jerena ary izay nahita azy nahazo nanambara biby be angamba biby lava any Marovoay izany. Dia Dia- dia mahazo Moramanga ah, mbola misy an'ilay tetezana tohizan'i Mangoro moa. Mangoro a, misy pamplemousse maventy a. Mandainga Francis raha mbola tsy nividy teo a. Za tsy nividy pamplemousse eo. Pamplemousse dia eo ihany koa misy fary. Fary fividiko eo na ah, misy trondro ihany koa eo indraindraiky io. Raha Misy trondro reny. maventy eo. Fa za tsy dia taitaitra ny pamplemousse io aloha fa resaka resaka e. Ny antony efa Andria nataony mamovoka. moevoka mihitsy natao an-tokotany tao ko Ny ny pamplemousse ny ny ankabeazan'ny ny ankabeazan'ny olona transplanté ohatranay dia tsy mahazo mihinana Tsy mahazo mihinana pamplemousse. Pamplemousse Fa ihany fa a. misy karazany roa ny pamplemousse a. Ny pamplemousse dia rehefa didinao izy dia lay somary menamena ny ao anatiny ao. Pamplemousse iny. Fa rehefa didinao izy ka fotsifotsy ny ao anatiny ao, pomelo iny. Fa karazana pamplemousse ihany izy. Fa fa le izy zany tsy mety voazava, na ny dokotera ary tsy mety mazava hoe fa inona ny anton'ilay pamplemousse tsy azo hohanina, ho Misy an'ny an'ilay transplanté. misy tanin izy, misy an'ilay mangidingidy iny, zay anisan'ny itiavan'ny amerikana azy hono. Ka poizina io tanin io. Tsy maintsy mangidingidy foana pamplemousse. Raha ohatra ka mihinana pamplemousse nareo na atao Izy jus aloha ary izy tsy- mangidingidy fara zay izy fa iny mangidingidy iny hono Tsy no azo mahatsara lahy azy. mihitsy izy, tsy azo Fa iny mihitsy mantsy hoe tsirony manasitrana hena poizina ty. fa manasitrana zavatra be dia be fa contre an'le le transplantation. Eny e, ka tsy tsy haintsika moa ny fanazavana ara-teknika Tsy sy ka na ara-tsiantifika an'ilay dokotera izy. raha tsy mahay manazava Fa an'ilay izy io ry eo ngiahy amin'io tiako. toerana eo amin'io Fa hoe dia tsy azo Mangoro, fotsiny hono e! Mangoro, tetezan'i Mangoro. Mangoro. Tetezan'i Mangoro, aty ambony tetezan'i Mangoro misy an'ilay toerana fividianana an'ireo rehetrarehetra ireo, tena fividianana voan-dalana mihitsy. Raha Misy ny ohatra ka pamplemousse, alohan'ny hidirana dia misy tanàna ao ambonimbony ah, ao. misy mananasy, misy ah, voatabia Voatabia hazo hazo, be dia be. misy zavatra maromaro ah, fa dia indrisy amin'izao fotoana izao zara fa misy mpividy ah. Fa elah raha ho any raha ho any Majunga ry zalahy mba hitondra pokanelina letsy a. Eh, any misy ah. Miala tsiny lesy Francis Fa any konokono- Ampanina mahatsiaro an'ilay izy. Any Majunga dia Fa mitondra pokanelina tata. Ah, Konokono, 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 konokono hoy izahay baka aty agny, Eh. konokonona hozy ny olona avy any avaratra, tsy haiko izay tena Ary aty anareo fa- koa konokono. Ah, konokono. Konokonona koa aty. Ah, fa la zay tam'zahay baka aty agny konokono fiantsoanay an'ireny zavatra ireny. Eh. Misy karazany roa anie e. Ah, misy Konokono karazany hafa. be dia be ireny anona sy Dia filazana misy izy ny ireny. cœur Misy de boribory bœuf. kely kely dia kely ohatr'izao fotsiny ilay Eny ataonao oa. hoe Ka misy karazany efatra ny anone ao anatin'ny fianakaviamben'ny anonacé eto amintsika eto. Ao ny konokono, ny Nonacé, kely na indrindra, hirina mihitsy aho fa misy izy. manona ry se a. Eh. Ny kely indrindra dia ny konokono. Ohatran'ny ahoana ilay Ary konokono? izy raha vao Cœur de masaka. bœuf? Ah, ah, konokono izy ka, konokono. Raha vao masaka ilay izy, sarotra hoentina be. Fa tonga dia miparitaka isaky ny reny voamboniny ireny, tonga dia miparitaditaka be. Ary tonga dia hohanina avy hatrany izy, rehefa sokafana izy tonga ohatr'izany fihinanana azy. Izy madinidinika izy, ngezangeza kely mihoatra an'iny, cœur de bœuf. Cœur de bœuf Ah, zany cœur de lehibe. bœuf no Inona ny mamy cœur de indrindra. bœuf dia inona ny pokanelina? Ah, ny cœur de bœuf a, tsy maranidranitra fa malamalama ny hodiny. Ary izy no mamy indrindra ary be nofonofony izy. Ary misy hohanina mihitsy ny ao anatiny ao. Ny ambonimbonin'izay dia pokanel, be ranony be mihitsy. Ary ny Ary inona moa le Tafiditra ao anatin'io ny nony. Pub ny anarany. Ny anankiray any voatsokona na ny corosol. Pub ny anaran'iny na clito pub. Satria ny tanjonay dia ny hanakaiky anareo hatrany, misokatra ho antsika ny tranombarotra Alu sy Vertec Ambohibao. Hita ao avokoa ireo entana ahafantaranao ny Alu, menuiserie aluminium, sur mesure sy standard, profilé sy accessoires amin'ny vidiny mora hatrany. Tsy ambakan'izay ny ao amin'ny Vertec, misy ireo vokatra rehetra amin'ny kalitao avo lenta toy ny plateau de verre, cabine de douche, crédence de cuisine, film ho an'ny fitaratra, façonnage sy découpe verre, sy ny sisa. Tongava malaky aty amin'ny immeuble Agno Ambohibao sady amin'izao fisokafana izao anie ka misy loka ho an'ireo mpanjifa e! Alu, mora sy mateza. Vertec, solution vert. Fantatrao ve fa alikaola mihoatry ny 60 degré ihany no mahafaty ny virus? Ny désinfectant multisurface nickel dia manome tokim-piarovana anao satria misy alikaola 70 degré. Afaka ampiasaina amin'ny arofanina, ny hidim-baravarana, ny akanjo sy izay rehetra mety hipetahan'ny otrikaretina. Hitanao eny amin'ny grande surface sy ireo grossiste mahazatra anao. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra. isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Avec vous tous les jours, les stylos Schneider accompagnent vos succès. Mampientanentana izany! Oay, za koa! Ary nenah! Mahazo daholo tsika e! Isan-kerinandro hisy fizarana box efa misy internet tsy an-kiato, tolotra marobe sy internet hatramin'ny cinq giga. Loka lehibe amin'ny famaranana toy ny smartphone, Redmi Note 8, Samsung A 015 sy A deux Core, Infinix Smart. Misaotra Kadonaka! Hatramin'ny telo septambra 2020, mandraisa anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro sy amin'ny fisarihana goavana farany ny valo septambra. Tsotra! Mividiana tolotra Orange manomboka amin'ny arivo ariary. Koa aza tara ary! Mividiana tolotra misimisy ka ampitomboy ny vitanao. Orange. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Manasà tanana matetika amin'ny rano sy savony, averiko hoe matetika. Tapeno amin'ny lahatsandry ihany koa ny vava sy ny orona raha ohatra ka mikohaka na mihevina ianao. Ataovy fahazarana mihitsy ny tsy mandrora na mandrehoka amin'ny tany. Ary ataovy fahazarana manomboka izao ny tsy mandrora na mandrehoka amin'ny tany. Ataovy fahazarana koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba a! Aza adinoina, hajao ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Ataovy fahazarana mihitsy ny tsy misikotra ny orona na mikosoka ny maso. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana ianao na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny laharana tarobia maimaimpoana 910 amby na 910. Mirary soa. Rivotra! Io ohatran'ny hoe mety tsara ho an'ny prostate zay koa ireny zavatra ireny an! Ny corosol io tiako tenenina io an! Zany hoe averina zany aloha le fanazavana teo aloha zany, amin'ny valo ora sasany zao. Mandeha televiziona izy ity, tompoko televiziona Facebook sy televiziona YouTube, ho anareo zay te hijery an'izy an. Ao amin'ny Facebook dia 96, azafady, RDJ 96 point 6 FM. Fa raha ohatra ny any amin'ny YouTube dia RDJ Taiza moa tsika izao? FM 96 point 6. Moramanga. Orange sy Galana no mpanomana fandaharana. Marihina moa fa matoa izany toerana rehetrarehetra izany mba nandalovan'ny tena dia noho i Orange sy noho i Galana. Ary dia mba azoko lazaina fa mba fantapantatra daholo ny toerana misy eto amin'ity Madagasikara ity, indrindra fa amin'iny lalam-pirenena faharoa sy fahafito io. Eny, fahefatra ihany koa. Ka ny niafaran'ny resakantsika teo ilay karazany efatra amin'ilay anona se. Anona se. Eh, anon. Ny madinika indrindra dia ny konokono, na ny konokonona. Ny lehibebe Ny lehibebe dia ny manarakaraka cœur an'iny de dia ny bœuf. cœur de bœuf. Ary ny cœur de bœuf dia mamy tsara mihitsy, malamalama ny hodiny aty ivelany aty. Ny manarakaraka an'iny dia ny ambonimbonin'izay dia ilay antsoina hoe pokanel. Ny pokanel indray dia anisan'ny zavatra tsy dia tena tiako tany am-boalohany tany, tany amin'ny 20 taona lasa tany, fa efa taty afara vao azoko ny fangalana ilay tsirony, fa kay iny ranoranony iny, satria ny lohako dia miaina ao anatina cœur de bœuf. Dia vao nihinana an'iny zavatra misy ranorano iny, ohatran'ny zavatra simba zany fieritreretako azy, ohatran'ny hoe cœur de bœuf simba. Hay moa zany mihitsy zany paozin'iny zavatra iny misy ohatrohatran'izany izy, misy ranoranony kely ohatran'iny an. Ary tsy mba misy manao jus Amin'ny teny any. malagasy izy tsy dia misy manao jus ilay izy. Tsy dia misy, ny pot cannelle dia misy anarany hafa any amin'ny atsimo atsinanana atao hoe zanty na voazaty. Zanty, voan'ny zato hozy izy ny olona any, zato ny voan'ny ao anatiny ao, voazato de lasa voazaty, de lasa voazanty, de lasa zanty izy zao, ohatran'ny zantina bisikileta mihitsy ny hafarany. Ny hafarany eo lasa ty. Atsy aririna. Ah, Ah, eh, ty. Ah, mety mihitsy. Zantiaro aussi. Zantiaro aussi ilay izy misolo. Dia dia ny anankiray a, fantatsika rehetra rehetra ny corosol na ny voatsokona, iny ny karazany fahefatra misy eto amintsika sy fantatro a, fa ny ankoatr'izay mbola tsy fantatro a. Fa tsy iray karazana amin-dry zareo tompoko ny ampalibe. Karazan-javatra hafa mihitsy ny ampalibe. Zany e? Ay, ny zaky e, zavatra hafa mihitsy fa tsy haiko ino hoe karazana ino fa. Ary ny noni? Misy. Noni a, Tsy tena tsisy karazan'ireo mihitsy. ihany? Ah, ny noni tena karazan-javatra Hafa hafa mihitsy. mihitsy ka. Noni natao ny fandinihana dia tsy mitovy karazana amin-dry zareo ilay izy fa. Ah, tsy haiko a, fa noni madinidinika kely tsy hazo be mihitsy. Fa tsy tsy arbuste akory ary fa ohatran'ny zavajavatra ivaiva kely zay le izy ary tsy mety maniry aty. Marihiko fa ny coeur de boeuf dia mety maniry soamatsara eto Antananarivo renivohitra. Maniry ary misy voany ngeza be mihitsy. Fa coeur de boeuf anakiray raha misy voany anaky folo any Mananjary, voany efatra izy aty Antananarivo aty. Fa mamy tsara mihitsy satria tena mety aminy le toerana aty. Ireo izy karazany efatra izay fantatsika, fantatro. Eran'ity Madagasikara ity, samy manana ny toerana misy azy ireo a, fa ny konokono amin'ny ankapobeny tsy misy any amin'ny côte est, fa côte ouest sy ny sud, ny atsimo sy ny Satria any andrefana amin'ny misy azy. toerana mafana sy maina no misy azy fa tsy toerana mando. Mba aoka mba hiteny koa izay mahafantatra, misy zavamaniry ngeda be ohatran'izao ny voany, ohatran'ny ampalibe io, Iny ny zavatra iny, any aman any Morondava misy azy. Ngeza be izy a, ary izy io hono rehefa mianjera avy eny ambony eny ka ilats milatsaka amin'ny lohana omby, mety mahafaty omby mihitsy. Plus Ngeza zany. be. Ah. Ny filao dia madinidinika ny voany. Filao, Maranidranitra ny voan'ny Filao, filao. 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 Filao raha. Marina fa tsy za no teny teto. Za aka lakile io, Tsy za. aka lakile io. Nge, inona couleur Ny ny voana zany? zay hivoaka. Inona couleur ny? Marron marron izy, tsy ohatran'le filao mihitsy. a. Marron marron izy ary efa masaka. Ary io zavatra io a, tsy de hohanina ny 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 fruit-ny. Fa lay grain ao Andraso anatiny, aloha, andraso lay aloha. vihiny, Andraso aloha. isy manko ao Mifanalavitra anatin'izany amin'ny paozipaozy ny Ohatry ny ampalibe io izy fa izy Any ohatran'ny izany. baolina, ohatran'ny baolina basket ny ngezany. Inona Misy hono- mihoatra noho ny baolina Izany. basket ny ngezany. Ho anareo vany amoron-dava misy Inona azy. hono ny Eo. sopy? Inona ny sopy? Any Antsirabe no misy azy. Sopy? Ah. Aloha miandry an'ilay mibodo amin'ny sabotsy. Ah, tsy haiko izany sopy. Miandry zava- Ah, Ah, andraso aloha. ny anahy le Rehefa- baobab manko misy Photoshop e. voany de ohatran'io akanjonao io Ny lokony. baobab kely kritika kely sady maivana kely. Ouais. Rehefa vakina ny baobab de fotsifotsy ohatran'ny vovoka ireny ao anatiny ao. Ary azo anaovana jus ny baobab. Marikivy ny voanina Ny voanina baobab. baobab, Ah, ah. Maivana kely mihitsy izy ary tsy maha Fa le zavatra lazainy Ilay lazainy. hazo lazaiko zany tena hazo be mihitsy izy a ary ngeda be noho ny baolina basket ny voaniny. Na koa zalahy mba alefaso aty le anarana zay zavatra zay. Miandry baka eo tsy mafana. Ah. Handeha Beloha. Ah. Miandry baka eo de eo misy an'ilay hazo eo. Na koa zalahy baka amoron-dava Ary reto. rehefa vaky io zavatra io Mm, tompo. de misy voany madinidinika ohatran'ny voanjobory ao anatiny ao. Misy grain ohatran'ny voanjobory, misy vihiny, Inona ary zany misy le isiny ozy mananjary mizaka anazy, misy vihiny, Misy isiny. misy isiny. Mm. Aiky. De io zavatra io, io voany ohatran'ny voanjobory io, aha io na atono na andrahoana de hohanina ohatra mihinana voanina ampalibe Mm. ny ao anatiny ao ary azo hohanina amidy amin'ny kapoaka izy ao an-tsenan'ny Ankilizato ao. Ina anaran'iny zavatra iny mba omeo sopapa andefaso SMS Ankilizato. zay mahay. Ah? Ina? Misy manome sady eo. Ina anaran'ilay izy? Dimaka. Ah, zany koa za be tsy dimaka avy any a Nazareta. Dimaka hono, misy manome ao dimaka anaran'ilay zavatra. Dimaka. Vao dimaka zany anaran'izy. Tsy tadidiko teo ilay izy. Vao madimaka. Hoan hohanina ilay izy a. ohatra- Manta masaka inona? Ay, Izy masaka izy mianjera avy eny ambony hazo eny a, tsy de hitako hoe misy voankazo nohanina loatra ohatry ny ampalibe. Fa ny voany madinidinika ohatry ny ampalibe a, ny tsiron'ny voaniny le izy a, matavitavy ohatran'ireny voanina ampalibe atono ireny izy, fa izy madinidinika ohatran'ny voanjobory ny angezany. Izay zavatra izay. Ao anatin'le anatin'le Ao anatin'le baolina basket Karaha ohatra ngeza be. zany raha misy terem-panahy avy any mba andefaso mba andramana eto. Ary Ah, mety misy manana sary ange dia alefan'ny zareo Mitondra- izy. izy koa moa zany mitondra ny tenako avy any, mitondra rokapoaka avy any hohanina zay. Rokapoaka am'le voany efa ao Am'le anatin'le voany voany efa ao anatin'le be. Satria izy sady mandeha dia mihinana e. Mihinana ilay izy dia mihinana dia lany izy amin'ny farany. Tsy de tsara loatra de manahoana. Ah, Tsy ratsy koa aloha ilay izy. Ohatra nareo hoe efa nihinana voanina ampalibe. Voanina ampalibe le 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 Atono, vihiny le isiny atono. ampalibe. Ah. Efa nihinana nareo. Ah. Eh, Iny a iny Za zavatra efa azo nihinana andrahoana. karazany roa. Azo androana ilay izy azo Nandrahoana, atono. nasian'ny zareo sira kely a, de nisy koa natono. Tsisy ninina. Ah, Efa nihinana koa ve ianareo ah, kalamaka-tsoavaly? Kalamaka-tsoavaly Mm, ihany efa koa. nihinana koa. Iza? Izy Ino zany zao? zavatra ngeza be iny. Iza? Izy ohatran'ny Avec ah, Tamatave. kabaro. Tamatave, Kabaro Tamatave. ngeza be. Kabaro izy, kabaro tsoavaly. Ahoana? Ah, ah, tsy tena naharaka ako ny olona tapaka ny sary tsy koa. Eh, za ihany ty e, ohatra le paoziko teo hoe anareo mpihaino sy mpijery. Eny, mpihaino kokoa malilo. Le avy eto an-tanàna mivoaka moa no ohatra mbola tsy mety fa ny avy any ivelany miditra mety. Ah, Ohatra ny hafahafa zany raha ohatra ny hoe mpifankatia zany de hafahafa. Ah, hoe aleo za miandry. Zao zany, hein. Le resaka voankazo, saucisse sy ny sisa ireny any am-pianarana tokony asiana tableau dia omena anarany le Tamatave zao le ty le Fénérive-Est misy sapoeta voavotaka Sapo. ah, Sapota. sonambo mitarika johary sapoeta Sapota, wa. sapota sapoeta efa nohaniko daholo le sapoeta sy ny voavotaka sapota eny sapota fa sapoeta ny izy an'ny valivotaka Ay. de le sapoeta koa raha sendra eo am-potony ka mianjery izy lona masaka loatra tena sapota mihitsy tena daza be Fitetaka Voavotaka Ny sapota io dia moa tsy haiko mihinana sapota. azy iny fa sarotra ny Fitetaka be le izy. de ny sonambo koa moa zany a sonambo voankazon'ny vahoaka raha any amin'ny faritra ohatra ny hoe Sainte Marie Fénérive-Est io ny zavamaniry ny vahoaka zany hoe afaka alaina manana mahazo rehefa raha ohatra ny hoe zany hoe tsy tokony hisy fotoana tsy misy hohanina ny olona any amin'ny faritra misy sonambo fa sady afaka alaina tehirizina fa iverenako kely le resaka le hoe olona mitsangatsangana sy ny sisa. Nahatsapa tanatin'ny fandinihako fandaharana sy fandinihako momba antsika tato ho ato aho fa somary diso isika fa anjarantsika mandray an'ilay fanamarihana Barack Obama hoe hoe ta Madagasikara des paysages idylliques hoe tanàna tsara lumière sy ny tourisme misy zavatra jerena tsara be dia be, tena manaiky an'izay aho, tena manaiky an'izay fa saingy Zavatra niainantsika momba ny tontolo iainana tao anatin'ny folo taona sy 20 taona sy 30 taona sy ny zava-misy ara-politika, tsisy dikany, lasa tsy misy dikany ilay izy, lasa tsy malaza amin'ny fihinanana. Ilay raha dinihana ilay izy manisa toerana hoe tena alefan'ny tour opérateur ka tsy maintsy jeren'ny olona, tena marina, folo angamba no tena hoe tanisaina hoe Tsingy, Baobab, dia mandeha any amin'ny site an'i Lily, dia ny any avaratra any. Rehefa dinihana izao ohatra hoe Nosy Belleville, dia misy toerana misy ranomasina sy ny sisa Firy ny isan'ny catamaran ohatra miasa amin'ny manodidina ny tourisme ao, izany hoe ilay sambo kely ireny izany, ilay sambo kely lehibebe ahafahan'ny olona mankany Nosy Tanikely, mankany Nosy Komba sy ny sisa ireny. Amin'izay lafiny izay izany dia manome chiffre fotsiny isika Ohatra hoe Madagasikara, firy ny touriste tonga teto? Satria raha ny tourisme eto an-toerana manko dia mihinana saucisse sy menakely sy ny sisa. Ny vazaha raha vao mihinana an'ireny lazainy mivalana marary kibo izy. Tsy ao anatin'ny lisitra ny amin'ny tour izany ireny rehefa mitsangatsangana hoe andao nareo hampihinanana menakely eto, andao nareo hampihinanana saucisse ny talata volonondry fa ny isalo dia avy eo dia an-tampon'Ihorombe sy ny sisa. Ny mpitsangatsangana teto amintsika tsy ampy iray tapitrisa. Zay ny chiffre zany fa tsy haiko raha mihoatra an'izay. Raha mihoatra an'izay ilay izy nalatsako izay tsy haiko a, fa mety ho diso aho zany. Fa proportion no omeko. Ny olona nitsangatsangana tao Zanzibar, hainareo zao Zanzibar nosy any Tanzanie izy. Un million 200 mille ny olona nitsangatsangana tao Zanzibar tamin'ny 2019. Hambo zany no tokony ho hetsehintsika. Satria nahoana? Ny mpanao politika mifampimenomenona eny taloha tsy nanao, miezaka nanao sy ny sisa. Misy ministeran'ny tourisme tsika. Ny fitsangatsanganana anatiny efa tsara izy satria hitsangatsangantsika rehefa ho kelikely. Fa jereo tsara ny ampaintain'ny vola miditra amin'ny olona mivarotra saucisse eny an-dalana, ny mivarotra le ohatran'ny Ambatolaona zao le nandalo teo le saucisse le didiana amin'ny sopirana iny izy, didiana amin'ny sopirana. Tsy manana anarana intsony ny saucisse n'Ambatolaona satria tsy nandalo ny fiaran-dalamby. Fa rehefa mandalo ny mpandeha tomobile, efa vitsy no mijanona eo Ambatolaona hihinana an'ilay ovy katsaka sy ilay saucisse didiana misopirana, dia tsy manana anarana ilay izy. Ny fananana anarana efa ireo saucisse notanisaintsika ireo izao, ireo manana anarana ho an'ny inona? Ho an'ny vola miditra aminy ve? Ho an'ny tourisme sy ny sisa? Dia izay e, izay e. Tora-bato amin'ny havana ny an'ahy izany amin'izay resaka tourisme izay, fa Madagasikara sy Zanzibar, Ray ampara hetsy ny ngezany, ngezan'i Zanzibar, fa ny isan'ny touriste nandalo, oka fotsiny, maka Paris Saint Germain any. Hoe hono anaran'le zavatra iny, Dimaka zany anaran'le izy any amin'ny faritry Morondava fa amin'ny faritry Sofia tsy tindry no anaran'iny voankazo ngeza be mianjera misy voany madinidinika hohanina ao anatiny ao iny. Mazava moa zay fa misy miteny mokotro. Mokotro zavatra kritika kely ohatran'ny boule, ohatran'ny petanque, ohatran'ny ino izy teo, kanety be ny angezan'ny mokotro ary ny mokotro maivana kely mihitsy, ny hodiny fotsiny no mafimafy fa ny sapota, ny sapota na ny pomapotaka na ny inona koa ny fomba fiantsoana azy? Zay ihany. Ny sapota, sapota, na Maintimainty sapota, be manko anatin'izy maintimainty io ohatran'ny ohatran'ny tain'akoho ao coca-cola. anatiny ao, ohatran'ny chocolat, ohatran'ny fotaka, de pomapotaka ihany koa no misy miantso azy, iray karazana amin'ny kaki ireny. Samy ao anatin'ny fianakavian'ny Diospiros. Tsy fianakaviana moa ny Diospiros fa genre e. Genre Diospiros. Sapotier kay anarany teny frantsay kay. Ka sapotier mihitsy le izy ka. De nataony gasy hoe sapota. Sapotacé. Ao anatin'ny fianakaviamben'ny sapotacé. Ny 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 kaki sy ny sapota sy ny ino izy teo ny pomapotaka. Na na le anarany aza Diospiros machin zay le izy fa tsy tadidiko. Fa ny kaki ny kaki le miloko miloko ino izy teo orange orange io dia orange mpinoana fandaharana dia Diospiros kaki no anaran'ny kaki. Fa ny sapota aty Diospiros SP. Rehefa tsy hay ny ny espèce dia atao SP fotsiny izy ao anatin'ny fanoratana scientifique an'ilay izy, mm. soratra latininy. Any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara no misy ny sapota. Fa ny kaki kosa aty amin'ny faritra afovoan'i Madagasikara no misy azy. Ohatran'ny tsy mbola nahita kaki aho tany amin'ny sisiny. Tsy Mety misy manaraka haavo. Misy karazany anankiroa koa zany moa zany ny kaki, misy le kaki tena boribory lehibe de misy kritika Kaki kely. fonombo indray iny ngeda iny. Fa le kritika kely iny no antsoina hoe Ah, Inona? Ny, ny kaki kely iny indray Kaki no iny inona no ambe? Ah, iny le kely iny ah, iny no atao hoe ah, ah, coin de Chine. Izay antsoin'ny olona hoe Condochine. Fa iny a, antsoin'ny frantsay hoe coin, ny coin moa zany C O I N G, coin de Chine no fiantsoan'ny frantsay an'iny Condochine iny. Iny no kaki tena atao hoe zanatany izy, kritika kely. Ary roa volana lasa aza zay a, nividy coin de Chine tery amin'ny bypass. Amin'izao tsika miteny izao, mbola misy tsy masaka le izy. Roa volana natao anatin'le harona le izy, mbola tsy masaka. Izay indrindra, sarotra be rangaha le kaki a. Le Ary kaki moa. mijaly moa zany ny kaki eto Antananarivo sy ny manodidina amin'izao fotoana izao satria petahan'ny maritaina le izy. Ny ma- hoan'ny maritaina tena Tadiavo re hoaniny. fika e. Ny voaloboka rehefa fatorana Ataony sachet isaky ny fonosina fototra isaky ny sachet fonosina. tsirairay ny voam-boaloboka eto Asiana- Antananarivo. Fa asiana vo- asiana goakagoaka kely le izy. Mba azo rivotra ihany koa le. Ny fanaovana ny kaki ihany indray kosa raha ohatra ka mahita dia saromana harato, filet kely na asiana taditady eo ambonin'ilay kaki dia amin'izay mba tsy mandeha eo ilay vorona ireny. Na fandriho fotsiny izao e! Fa inona moa inona moa anaran'ny carambole amin'ny teny malagasy? Dimy rirana. Dimy rirana. Dimy ny Fa rirana. nisy fiantsoana azy zay tany Ambatonazaka fa tsy tadidiko mihitsy ilay izy a. Fa Fa misy foanana carambole maitsomaitso zay karazany ilay roa. izy. Dia rehefa hohanina ah Ny tena tsy anankiray tadidiko. marikivy be, ny anankiray Aha. mamy. Dia ilay marikivy be tena anisan'ny be dia be any amin'ny faritra Ary ny fofony manitra dia manitra. Dimy rirana, ary rehefa tapahana amin'ny lame ilay izy a. Dimy rirana Rehefa tapahana amin'ny lame ilay izy a, manify dia manify, ah, dia apetaka eo ambonin'ilay vera, somary tatahana kely ambonin'ilay vera, manao jus ianao ato, dia alefa ao ny pipette, dia trohanao izy a. Fa anisan'ny mahafinaritra mihitsy. Ny fanaovana dimy rirana, tapahana amin'ny lame madinika, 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 dia velarina eo ambony vilia. Dia rarahana siramamy eo amboniny eo, rahampitso maraina iny ranona siramamy iny sotroy fa anisan'ny tena milay be mihitsy. Tsy fantako izy na mahasalama na tsy mampaninona fa Dia ahoana fa- fa- Mino ny aho fa- fanaovana dimy rirana tompoko dia mandihy ianao dia mirirana fotsiny Dimy ianao mivoaka rirana, ny- eh. dia mivoaka ny trano mirirana foana ianao zany tsy Fa raha ohatra mandeha hoe mahitsy avy mihitsy. mangalatra an-dakozia tsy maintsy mirirana koa anao mandalo amin'le fivoahana kely eo. Teo Moramanga tsika dia nakeo Misokasoka le varavaram- Andasibe. Ay, Moramanga mba tsy tonga araka. Eo Andasibe tsika ka. Ka Moramanga Aloha mba tsy tonga hitako hoe Andasibe. inona spécial- Tsisy tsisy n'inona ao. tsisy n'inona ao. Tena misy Tsisy. zava-doza ho anah Moramanga fa aleoko tsy tantaraina ka. Eh. Tena marina marina fa Zany hoe misy toerana Tantaraiko eo ihany foana eo izy fa a, tsy teneniko azo hoe- jerena. Raha hijery ianao a, dia ny fasan'ireo mahery fo. Le tena fasana, hafa le tsangambato ery amin'ny lalana mankany Ambatondrazaka fa misy tena fasana aty alohan'ny hidirana Moramanga aty misy fasana be dia be a, ah, tsy fantatra daholo izy le ao amin'ny levona ao. Akaikikaiky ny mpanomady io. Satria misy mpanomady ao alohaloha eo. Ao alohaloha ao. Ny, ny Dia- mpanomady dia toeram-panao panneau taloha. Rehefa avy mandalo any Moramanga dia maki misy tanana atao hoe Ao, ao andamosin'ny la mairie an'i Moramanga no misy ny musée an'ny 1947. Ah. Ny musée dia adika amin'ny teny malagasy hoe mozea. Fa Mozea. tsy tranombakoka mihitsy no dikan'ny musée amin'ny teny malagasy fa dia mozea satria misy zavatra tsy vakoka ao anatiny ao. Paika zahay. Misy ino? Zay mihitsy anarana izy Pakira. Pakira? Pakira. Aha. Inona indray zay? Zay- Le le mangehy dimy marikivy rirana e. be. Ha? Le dimy Ay, rirana le le carambola. carambola fiteny Pakira. ay, zany fiteny Pakira any. no anarany any Ambatondrazaka? Ah. Tena zavatra Saotra e. hafa be zay. Eh. Dia rehefa afaka ny Moramanga dia aiza ozy ianao? Andasibe. Andasibe. Andasibe Fa dia alohan'ny Andasibe misy croisement. ny Ampasipotsy. Ah, inona no tsangatsanganana ao Ampasipotsy? Ampasipotsy zany a. Fa aiza ho aiza misy ny Las Vegas? Las Vegas a aorianan'ny Andasibe. Vao Ay, misy mbola Las aoriana. Vegas. Fa i Barcelone City indray ary atsimo atsinanana izy. Barcelone City any akaiky moron Farafangana indray ny Barcelone City. Raha Aloha miresaka niditra Andasibe Farafangana. zany tsika amin'izao fotoana izao a, ho an'ny fiarakodia tafahainga amin'ny enina maraina sy ny sisa ireo a, dia lasa misakafo z- latsaka keliny amin'ny enina, za- zany hoe mahery ny amin'ny enina azafady e. Dia eo Andasibe misakafo izay tafahainga amin'ny sivy Marina maraina fa iny. tsy Andasibe eo fa croisement Andasibe. Croisement Andasibe eo fa Fa ny Andasibe mbola mia- mandeha miakavia eo amin'ny lalana makany iny a. Fa ina moa zany ny Périné dia ina Andasibe sa ray ihany izy Périné ireo? io gara ny Périné. Gara ny Fa le Périné. tanàna no Andasibe. Fa vazaha moa zany iny ka iny koa nefa amporisihina antsika hoe mba tadiavo izay anarana amin'ny teny malagasy azo apetaka amina toerana anankiray a, mba hanadinoana azy hoe Ataon'ny olona napetaka ho Périné vazaha indray ty. nefa reny. Périné. Ah, ohatran'ny Carobin zao tsy hita izay andikana azy amin'ny teny gasy fa Carobin. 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 Carobin ny anarany amin'ny teny Eh. gasy. Eh, Ohatran'izany ny Kamandala zao tsy hita hoe Kamandala, Kamandala. tsy Mandala hita manko teny izay- gasy ihany koa. Tsy hita izay andraisana Ny azy. Fort Carnot efa mba nadika hoe Fa Ikongo. Francis manko anisan'ny nampirisika ny Malagasy hoe mba tsy dio le toerana atsy sy eroa. Fa Andasibe no misy ny misy an'ireo gidro ngeza gidro. indrindra eto Madagasikara ilay antsoina hoe Indri Indri na Eo Andasibe no Babakoto. misy azy hein. Fa izy io ve Francis any anatina parc azony rehetra tsidihana sa any anatin'ny hôtel? Nisy ary ivelany iny dia efa any anatin'ny miresaka e. parc ka. Parc national Andasibe. Fa efa misakafo eny dia efa misy an'ilay ba indrindra iny indray mijanona eo dia maka sary. Dia misakafoanina amin'ilay fiakarana Ahoana be io. letsy? Taxi bus. Ay. Aka ny teo ny teny tsisy sary. Tsy nahita teo. Dia zao zany aleo asiana sary tsisy teny. Ay ho an'le olona le mihaino fotsiny kay. Oka aloha fa sady hohanin'ny ry sac ry le menakeliko le. Any Mayotte le olona le manome sopa antsika teo a. Miarahaba anareo any Mayotte. Ah. Zay, ay saika manome mena kely ny danger be le sakafo efa kely amin'izao mbola tady hohaniny tsara. Izy efa manana ny anjarany. Ay, le inona indray ny naika teneniko teo. Le nanary jokera manko le resaka e. Hitanareo ohatra hoe le Périnée sy Andasibe resahantsika teo. Zany Périnée zany, le Périnée le gara le mitsofoka mety avy de any aloha any izy. Mbola ao le gara ary mbola tsara. Ary ny hotely izay nisakafoanana any Mariette Andrianjaka sy Luxe Andrianjaka Nanana tantara be izany an! Vitsy no mahafantatra an'ilay tantara aloha amin'ny maha tantara azy. Hoe tamin'ny fotoanan'ny filoha Philibert Tsiranana, ilay Périnée sy ny anarana fijanonana amin'ny fiaran-dalamby, fisakafoanana sy ny sisa Périnée izy izao. Tonga ny date de péremption efa efa hoe périnée. Inona inona moa mandalo eo izany? Mety misy lalamby miasa ihany io fa tsy fantatro inona ny fiaran-dalamby mandalo an! Ilay resaka Eh le le anarana moa anarana nomen'ny vazaha ihany tokoa aloha le izy a, satria misy anarany hafa ihany dia iny anarana manan-tantara rehetra ho an'izay voataiza tamin'ny fiaran-dalamby an'i Toamasina iny, ny fanovana, ny sy be dia be le zavatra jerena amin'iny, moa ve Mbola misy fanantenana ve, indrindra ho an'ny mpitsangatsangana eto an-toerana, ahafahana mahita ny zavatra hitany taloha? Satria rehefa tena mijery ankizy folo taona sy 15 taona ianao izao an, dia inona no tourisme fantany? Foulpointe. Foulpointe no fantany. Izy raha anontaniana hoe efa nahita ny tendrombohitra i anona ve? Efa mahafantatra aiza no misy an'i Lakato sy ny sisa? Tsy fantany. Satria mety manan'ilay ray aman-dreny koa olana. Inona izany ny azo atao? Touriste vazaha fa tsy ho avy Ny touriste gasy ho an'ny frais tsy afaka tena mandeha ao dodo tsika zany aloha a! Manaiky an'izay ve tsika? Ahoana ny resaka atao hanatsara an'izay? Mba mihinana aloha izay mandalo zany. Ny resaka ara-piainana teny ihany koa a! Ohatra zao zao maka ohatra atao hoe herbe de Provence ohatra ohatra, herbe de Provence zany no fandaharana hitako farany teto zao. Zany tena hoe thym, romarin, sy ny zavatra rehetra atao anaty boite io fa eran-tany zany an, tonga dia mampidi-bola be ho an'ny olona mamboly azy. Any iza ny lalana mankaiza? Tamin'ity zao anisan'ny mba nampalahelo sy nampitsetsetra ahy ny eritreritra hoe tsy nisy ny CRMADA. Tena tena satria noho ny aretina ka. Nefa ny iny anisan'ny fotoana tsara indrindra amin'ny fihaonana amin'ny resaka mpamokatra zany. Aa tsy mpiteny zay avy aty Andasibe e. Ok. Ao. Aleo a ahitsy sy ho tenenina zay zavatra teneninareo satria misy manome sopapa ihany tokoa ianareo. Pakira le izy zany fa tsy pakira indray. Ilay dimirirana. Pakira no anarana iantsoana le izy any Ambatondrazaka fa tsy pakira. Diso zany le fanoratra le tsy hoe diso le fanoratra, diso le famakiana an'le soratra le olona e. Fa pakira hono zany le izy. Eh, tsy tindry no anaran'ilay dimaka any amin'ny faritry Sofia. Tsy tindry fa dimaka izy aty amin'ny faritra andrefan'i Madagasikara. Iza indray ilay niteny teo iny? Coin de Chine hono voatabia hazo. Tsia tompoko! Iny indray kosa aloha tena toheriko iny fa tsy voatabia hazo ny coin de Chine. Fa ny coin de Chine na ny condocine hozy ny olona dia ilay kaki madinika kely ilay kaki zanatany ireny izy. Fa efa kaki fon'omby ireto ngeza be ireto izay azo avy amin'ny alalan'ny fanaovana grefy no ahazoana azy. Ary ny Chaux de Chine ve tsy idiran'ny. Soa indray iny? Chou de Chine Chou de Chine iny Chou de Chine. Ein, ny laisoa avy any Chine. Ngeza be ny vodiny, fotsifotsy. Ny anarana niantsoanay azy iny tany izahay mbola nipetraka tany Toliara dia hoe fotsy vody. Ary izy io dia misy karazany antsoina hoe petsay. Amin'ny teny sinoa ihany io. Petsay. Fa amin'izao misy mivarotra eny voananana, ho an'izay mivarotra, mividy voananana, ilay voananana antsoina hoe Dominika dia anisan'ny voananana tsara. Dominika no anaran'ilay voananana. Misy ihany koa voananana laniera izay tsara ihany koa. Efa nanandrana nividividy an'ireny voananana ireny avy any ivelany, tsy dia tsara loatra. Angamba tsy dia mety loatra eto amintsika izy io. Fa ilay petsay, rehefa misoratra eo amin'ilay voananana amidin'i Dominika ilay izy, bok choy ny soratra eo. Ka bok choy. Ka eo ny fanontaniako hoe iray ihany ve ny petsay sy ny bok choy satria amin'ilay fanononana azy bok choy, bok choy, bok choy, bok choy, bok choy. Eia, izy itony miteny sinoa ve? Ah, eo izy, ao eo ah. Ka iny indray ny teny sinoa, ny teny sinoa manambara milaza manao hoe chou de Chine. Fa tsy iray ihany ve izany? Satria ngeza be le vodin'ilay izy ah. Le chou de Chine moa zany de laisoa. Laisoa avy any Chine. Avy any Chine. Eh. Io inona koa le zavatra laisoa Misy koa ny anona ka, misy koa ny Ramoreka. Letchi sinoa. Letchis sinoa indray rambutan. Ah, virus corona ny letchis sinoa. Corona virus. Coronavirus mihitsy. Le paosy le volombolony be sy any mihinana azy iny mahatsiro. Rambutan ny letchis sinoa. Misy mpihaino antsika manontany ty zalahy ohatran'ny baolina rugby hono le izy de ohatran'ny orange orange. Inona izany? Inona? Voasary makirana zany ny hitako hoe le Ngeza lasa be. ngeda be. Ohatran'ny ahoana ny angezany? Zay no tsy fantatra tsy Ohatran'ny ngeza be voafaritra. ohatran'ny baolina rugby. Ohatra ohatran'ny Ampalibe rugby zany. latsaka. Ampalibe kosa ange. Ampalibe zany, ohatran'ny baolina rugby ny ampalibe lavalava e. Eny efa Fa tsy ngeda be lavalava kosa. anie ilay dimaky Latsaka le noho ny tenenina teo. baolina rugby hozy izy ko. Inona zany? Fa tsy pamplemousse le izy a. Tsy mahay mijery aloha mandany any am-pefy, papay ireny. Papay zany ramatoa ty a. Ay, vehivavy tsy mahay niniana koa Eh, angamba iny le manontany Soavinandriana an'atika. iny, iny Analavory iny, papay iny. Papay anarany izany. Azafady ramatoa. Misy anarana omen'ilay olona an'ilay substance ao anatin'ilay pamplemousse. Eh. Hahalavana anaran-javatra ilay izany, izay tsy Ino? mety ho tadidiko mihitsy. Inona izy teo? Misy anaran-javatra izay ilay izy a. Ah, io io substance io hono mahatonga an'ilay izy hahery be mihitsy a, tsy ho zakan'ny olona avy natao su natao Ah, euh, transplantation, transplantation. fandidiana. Inona ilay anaran'ilay izy teo? Ah, ah, Lasa avelao any aloha tonona anarany kely. iny. Mm. Ah, eo aloha ka tsisy micro eto. Mm. Furano Furano Coumarine. Coumarine. Furano com- Coumarine. Mm. Furano Coumarine no anaran'ilay substance. Furano Coumarine. Pamplemousse. Mm. Mangataka be ny toxicité an'ny médicament immunosuppresseur. Ah, zalahy. Tao zany ka, manahirana be. Mahay lesy ialahy. Mahay misy le Oksoka, olona fa sahirana tsy be aho alaka. mamaky an'ilay izy ka. Tena marina marina. Fi- Eh, i- ah, ah, le izy aloha Olona- mahafinaritra zao zao mantsy tena mahafinaritra amin'ity zavatra ataontsika ity. Mandray anjara ianareo. Eh, le mpijery, Nareo le mpihaino, sy mpijery. mpijery. eh. Isaorana anareo zany a. Tena hita hoe c'est une émission interactive. Mm. Zany hoe, ah, oui, mba iraisan'ny rehetrarehetra zany ty zavatra ty. Mm. Mba mifandray ato tsika rehetrarehetra zany de manome sopapa ianareo. Ah, ina le izy teo? Tsy tindry. Furano, ina hay? Tsy tindry no anaran'ilay zavatra ngeza be le voankazo teo any amin'ny faritry Sofia ary dimaky no anarany satria ozona mihitsy ny akay hono zany latsahan'ny varatra dimaky ty. Ay. Ana- a- satria mahafaty ho'a le izy raha ohatra ka milatsaka ambony lohan'ny olona satria Mm. ahazo ngeza be le izy ary mafy be le izy amin'izy izy milatsaka iny Mm. fa rehefa lo le izy a de le voaniny ao anatiny ao le atono na andrahoana zay Mm. ahandroana dia Ahandroana. hohanina le izy. Betsaka ny voankazo tsy misy Mm. mahafantatra loatra eto amin'ity Madagasikara antsika ity. Midina ihany tsika ary tonga hatrany a Tsapanana e. Eh. Zay zany ny toerana hitanareo a tanàna lehibehibe Anisan'ny Tsapanana. toerana tsy fividianana fintsa ny tany amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara teo aloha teo ary ny farany fantatry zareo le izy hoe tsy milaika ny fintsa avy aty. Ah, Fa rehefa Tsy nahita intsony izy. Miady alampatiny. rehefa nahita ny fintsa avy any amin'ny faritra andrefan'i Madagasikara de na- najano zareo ny fintsa Ah. tao ao Tsapanana. Teo Tsapanana Manao teo, totory nivarotra zareo. ny fintsa tao anatina Raty. ratina akondro iny izy. Mhm. Fa rehefa sokafanao ny eo mazimazy anankiray sisa ny ao anatin'ny Anankiray tsisy. le izy a, ohatran'ny latapiso kely efa tena efa kely e. Andehandeha ka. Toy izany larery ny émission. Mahafinaritra ianao raha. Kely Za moa izy zao a. vao tonga eto. Ah, ah, ao anaty raty izy. Ouais. Zavatra kely blisky te, le izy zany mamenatra e. Eh. Ary zao zany navoan'le izy araka le voalaza Francis teo. Mhm. Ataony zareo amin'ny afo le izy a, de efa tsy milay. Le izy a, tokony ho antaninandro any ambony tafotrano any a, am'le tôle, mety kokoa. Fa mahavalaka an-dry zareo zany ny haka an'le izy sao avy ny orana sy ny sisa, de publicité. Aiss! Hahafinaritra indray ity harivariva ity. Efa vonona tsara ve ny goûter? Efa pare daholo e! Miandry topy amin'ny efatra ora sisa dia raikitra ny tantara mitohy mifanesisy ao amin'ny Novegas. Sady efa misy tantara mitohy vaovao roa indray hono. Inona ary raha hain'lah? Ohatr'izay, za zao miandry tanamania mihitsy. Dia misy an'le kobay koa ty an'i Safelika. Ary sambany elah vao maharaka a! Amin'ny firy avy ireo no mandeha? Tapitra ny farakely dia mandeha ny tanamania amin'ny dimy latsaka folo. Dia avy eo tonga dia tafa amin'ny enina latsaka fahatelony dia amin'ny enina sasany kobay. Hafany ity raharaha ity. Milay foana anie hoa fandaharam-potoana miaraka amin'ny Novegas e! Ary makà toerana amin'izay fa raikitra ny tantara. Novegas, tantara gasy mitohy 100%. Satria ny tanjonay dia ny hanakaiky anareo hatrany. Misokatra ho antsika ny tranombarotra Alu sy Vertec Ambohibao. Hita ao avokoa ireo entana ahafantaranao ny Alu, menuiserie aluminium, sur mesure sy standard, profilé sy accessoires amin'ny vidiny mora hatrany. Tsy ambakan'izay ny ao amin'ny Vertec misy ireo vokatra rehetra amin'ny kalitao avo lenta toy ny plateau de verre, cabine de douche, crédence de cuisine, film ho an'ny fitaratra, façonnage sy découpe verre, sy ny sisa. Tongava malaky aty amin'ny immeuble Aigna Ambohibao sady amin'izao fisokafana izao anie ka misy loka ho an'ireo mpanjifa e! Alu, mora sy mateza. Vertec, solution vert. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider, antoky ny fahombiazanao. Mampientanentana izany! Oay, za koa! Ary nenah? Mahazo daholo tsika e! Isan-kerinandro hisy fizarana box efa misy internet tsy ankato, tolotra marobe sy internet hatramin'ny cinq giga. Loka lehibe amin'ny famaranana toy ny smartphone, Redmi Note 8, Samsung A 015 sy A 2 Core, Infinix Smart. Misaotra Kadonaka! Hatramin'ny telo septambra 2020, mandraisa anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro sy amin'ny fisarihana goavana farany ny valo septambra. Tsotra, mividiana tolotra Orange manomboka amin'ny arivo ariary. Koa aza tara ary! Mividiana tolotra misimisy ka ampitomboy ny vitanao. Orange. RDJ amin'ny sivy maraina. Tso-drivotra! Tso-drivotra! Tso-tso-tso-drivotra! Eh, mas, inona moa zany? Very a, ah, very a ny fintsa tany amin'ny faritra atsinanana noho ny fisian'ny fintsa niainga avy any Ambilobe. Ambilobe mihitsy ny fiaingan'ny fintsa raha ny fahafantarako azy a, satria midanika mahamay be Ambilobe, tafakatra tany amin'ny 39 degré any izy a, amin'ny fotoana indraindray. Tena avy any ny ivoahan'ny fintsa ao amin'ny faritra andrefan'i Madagasikara io ary tonga hatrany a bazary kely sy bazary be ary tonga hatrany Fenerive-Est Ilay fintsa avy any amin'ny faritra avaratra io ao anaty sachet. Tsy izany kosa rangahy no naveran'ilay tany fa ilay fitiavan-tena. Dia lasa nanafatra ilay olona ny farany e. Ianao ve mividy fintsa dia sokafanao ilay ao anatin'ilay zavatra iny, tsisy na iray ary ao anatiny ao. Tena izy kosa aloha namitaka ny mpividy Ka izay kosa aloha indrindra ny dia. nataony tao amin'ny faritra Atsinanana tamin'ilay fintsa. ao anaty ratin'akondro e. Sokafana le izy a, kely dia kely. Na ray ny hitanao indraindray tsisy, raha vao mividy maromaro ianao dia misy tsisy ao a. Mampalahelo le izy ary lasa simba, tsisy nividy fintsa tany intsony ny olona. Ary moa ihany koa araka le zavatra teneniko teo a, niainga avy any andrefana any ary reto fintsa anaty sachet a, Efa vita anaty sachet be dia be dia tonga hatrany Brickaville mihitsy ilay izy ary tonga hatrany Toamasina, Fenerive-Est ireo fintsa miainga Ireny ange avy any ny Ambilobe. ny tombony amin'ireny ange Honora, ilay izy sady hita maso eo e. Mhm, Ry azo eo ry zareo tehirizina. e, ry eo ry Mhm. zareo e, azo tehirizina. Dia Le ry sady tsy hita maso, mbola surprise ihany ny ao anatiny. Antsapanana tsisy toerana tsy fitsidihana fahafantaranay olon-tsotra azy, mandalo eo a Brickaville dia io tetezana lehibe io, eo ny lalana mitsofoka mankany Ambila, le maitso, mitsofoka eo. Fa alohan'ny hahatongavana amin'izany dia tsy maintsy mandalo amin'ilay tanàna antsoina hoe Beforona, izay atsapana, atsapan'ny mahazo koa izany io toerana io e. Beforona izany tsy lalovam-potsiny an, fa tanàna mafana koa io toerana io an. Izay renivohitry ny Sakamalaho. Ao, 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 ao. Misy ny Sakamalaho. Ao, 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 ao. Ary matetika raha mandeha amin'ny alina, ny alina, ny alina, dia tsy maintsy misy jiro manga eo. Eo, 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 eo. Ary ny zavatra ratsy indrindra dia ny camion mijanona Manararaotra ny fisian'ilay bal Alina, alina, alina. ao am Beforona. Nareo be bal eo a, tandremo. Eo zany tsy latsaky ny intelo isan-kerinandro eo no misy alim-pandihizana. Dihizana, dihizana. De zay ny Beforona. Ary io moa dia misy tantara ary dia tantarainy rehetra izay te hitantara ilay izy. Dia totorebika Ah, aza ny tenenina intsony vehivavy. izy Honorat. Ah. Aza tenenina fa za efa naka Asokafy lakile. lalana e, eto be forona. Zay no hira tamin'izany. Ok, zay hoa. Dia iny Brickaville iny a, dia eo ny lalana mitsofoka mankany Ambila, miala kely, fito kilometatra miala an'i Brickaville eo mitsofoka mankany Manambato a, izay indrisy fa 9 kilometatra adiny roa no anaovana azy na adiny iray sasany. Ny mankaiza io? Mankao Manambato avy eo amin'ny lalam-pirenena io. Fa angaha lasa ratsy be? Raha faingana indrindra ianao dia adiny iray a, ary raha adala sy olona alika tsisy saina ianao a, dia vitanao anatin'ny 45 minutes ilay 7 kilometatra io. Io zany tokony ho dobom-bany tany ding dong barantatany izy. Izy tsy tany maina an, fa somary somary tany mandomando izy fa izy zany ry tomobile lava moa zany de efa tsy tsy tokony ho any mihitsy an satria ny tournant sy ny lavaka sy ny sisa am'le izy an de tena Sarotiny be mihitsy zany ny io lalana io amin'ny resaka fiara lava. Tsy mihinana kisoa ny toerana any Manambato raha ny filazan'ny mpitondra olona any. Tsy dia mihinana kisoa any fa fady kisoa ny toerana any. Inona ny toerana any? Toerana izay fitsangatsanganana Tonton Marcel, tokoa. tantarao tsara Tsisy ny Manambato. voadingana, maro mizaha, maro mizaha izay misy zavatra maro azo jerevana ihany koa, Ka zay toy ny mihitsy biby maro tsy mizaha fahita anazy firy, anie. ny mangosta, ny ahiahy sy ny sisa hoy ny namana izay mpitondra mpizahatany. Miala tsiny aminareo mpitondra mpizahatany zalahy fa tsy zay no mahay. 12 ny isan'ny sms ato ka dia hojerena tsirairay sady mandeha antsika. Eo ny lalana mankany Manambato, be dia be ny manana fanapahan-kevitra mandeha mankany Manambato io an. Brickaville plus 7 kilomètre na 6 kilomètre Ny ambonimbony olona kely moa ao. zany ny ankabeazan'ny olona Honorat efa efa tsy mividy voan-dalana eo Antsapanana intsony satria maro mpisoloky be eo. Maro Fa ny mpisoloky eo. fa amin'iny alohan'ny hiditra Antsapana sy amin'iny lalana iny dia misy ny amalona. Amalombandana. Alohan'ny hidirana Brickaville le Alohan'ny izy. Brickaville dia olona mijorojoro ireny. Mitazona amalona Mitazona mitsotra amalona lava be. ohatran'izao le izy. Ah, misy Fa amalona tena tsotra misy ireny ka. veko. Misy amalona tsotra dia misy amalombandana. Ny amalombandana mantsy be fady. Fa ny Be amin'ny olona faritra fady. atsinanana iny na any atsimo ary dia misy mivarotra amalona foana zany am'le am'le sisin-dalana iny. Ka raha ho anareo izay mankafy an'ireny moa zany dia afaka manjifa an'ilay izy tsara mihitsy. Misy Fa tsy mankafy izay elah matoa miteny azy. Ka za ilay tena mankafy. Hay ve. Miaraka amin'ilay henakisoa. Hay ty. Za matahotra an'ilay izy. Lavalava be. Ny satrana moa zalahy misy Ary tena voany tsy an. fa matahotra zara lavalava i Tena Larissa. mahagaga. Ohatran'ny hoe bibilava zany ilay izy. Raha re Henoko an'i le teo, izy ka. soa ihany fa tsy reny. Zay no mahatonga an-dry Misaotra zareo Tompo fa fady tsy a, reny. fady amalimbandana ny olona satria mitovy amin'ny bibilava ny amalimbandana. Ny amalimaitso zany a no be mpihinana, zany hoe amalona tsotra fotsiny izy a, mainty Inona moa somary ireo anara- ny maitso. anaran'le zavatra le mafy be ny hodiny iny de le ohatran'ny atidoha-kena le ao anatiny ro anara. Oh, le inona zay? Le voankazo le ohatra mafy be ny hodiny, le kapohana izy vao vaky. Maitsomaitso be le De hazo. marikivy be le marikivy le zavatra ao anatiny. Eo jereko amin'ilay izy, ohatran'ny misy tsilotsilo le hazo an, ohatran'ny ravina dite ravim-boafotsy le hazo an, fa misy voany boribory be zay izy an. Mafy be le Mafy be. hodiny. De Mafy be vakiana le izy, de tena le azo zavatra ao anaovana anatiny boule an, kely mihitsy izy, azo ohatran'ny lalaovina mihitsy. voamadilo mitambatambatra zay le Ka zavatra tsy fantatro marikivy. iny sapota ve sa inona? Mokotry voilà le. Voilà. Mokotry. Voilà zanaka Voana Tamatave. eh. Merci zanaka Tamatave. Le any Morondava moa zany an, voana Mamizana dinto an. mangy be mihitsy. Voana dinto ny anaran'le izy. Mikotro. Le mikotro io zany any Moronda any Tamatave a, fa le mikotro koa zegny avaratra any mikotro. Any ianao le baba De inona ary le mikotro karakory. voakotsakotsana? Inona? Inona le voakotsakotsana? Antonio Io Bande ihany Isotry. zany? Iny ihany Antonio ve? Bande Isotry eo le mikotsana. Ah, mety le mikotsana iny le van'ny voakotsana ko. Voakotsana. De Mikotsana any any Isotry indray raha ahoana raha mikitsana fa tsy Mikitsana mikotsana. ny any, Kitsana. ay. Ah, de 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 toy izy Miala le teo amin'ny teo aloha. Amalona isika Ah, dia de miditra amin'ny eo amin'ny Besisika. Ah, tsisy Nga tsy Besisika nivily tany amin'ny RN 44 Tsisy ro Lasa tsy nivily tany tsika Tsy ka. nivily, ah, ka tsy tao Baronne fa lasa naka lakile tamin'ny adalàna. De misy olona? Ah, misy. Vontaka. Misy. Ya, manamafy ihany le mampiditra an'le Inona moa le vontaka teo? sapoetan-doha. Inona? Ohatra voatonona teo hoe RN 44. Zany RN 44 lesy manomboka eo Moramanga mandrapatonga any Ambatondrazaka sy ny Menavaratra izany. Aza manonona hoe tourisme amin'izany amiko a! Amiko a! Fa fandehanana mampatsiarotsiaro ny taloha angamba no aleha any, ohatra. Ka tsy elah ange le asaina makany bandy io ma voila le olona avy aty amin'ny faritra hafa ange ny asaina makany e. Eny manaiky aho e! Manaiky aho e! Fa raha ampitahaina hoa ny safidy raha misy fianakaviana anaty minibus anakiray ao Moramanga dia asaina misafidy ny ao anatin'ny minibus rehetra hoe isika handeha ho any hijery lac loatra sa handeha ho any Foulpointe? Tena Foulpointe taux kokoa de ka. participation tonga dia tsy lany ny deuxième tour a! Ny tiako tenenina anatin'ilay izy izao e! Za tena mirevy Ambatondrazaka satria nahabotrabotra anah ilay tanàna. Fa teneniko ny anah ny eritreritro amin'ilay izy. Mbola misy lalam-by eo izay tokony ho velomina hahatonga an'iny ilay lalam-by iny, iny ilay fisintomana an'ilay olona hiverina mankany. Rehefa tonga ao amin'ny garan'Ambatondrazaka amin'izay, hoentina mankaiza ilay olona? Eo tsika mahita izy raha ohatra ka fa tsy afaka Entina mitety mifampitaha valam-parihy le ty ah! Ao mbola ao Baronne, mbola ao Baronne. Eo izy io. Ah hoe mandeha hamangy havana, mandeha raha zany besisika zany an, besisika moa zany ho antsika rehetra tsy mahafantatra dia karpa izy fa manao kasiny e, karpa miankanjo, be akanjo be izy mahatonga azy hoe besisika moa, sady be taolana kely ny ahy. Zany vidina besisika ao amin'ny tsenan'Ambatondrazaka dia lafo avo roa heny noho ny besisika ery amin'ny digy. An, karpa, ny karpa ery amin'ny digy. Raha ampitahaina hoa zany le izy, inona ny ezaka natao, Digy aiza? inona ny famonoana joker natao. Anjarantsika Ambatondrazaka koa manakambo anie dia mihaino an'izany resaka izany fa ah miverina amin'ny ondry nandrasana. Ny fiteny hita tato ato ity resaka hoe mampiditra ny sekoly ny fampianarana. Ato aho izao dia mahita hoe sekoly tsy miankina mampiditra mpianatra dia écolage sy ny sisa. Dia misy manao publication misoratra ngeza be mihitsy ato hoe tia vola loatra. Inona ao izany ilay tian'ilay olona tenenina amin'ilay tia vola loatra? Fantatsika tsara fa orinasa, na sekoly tsy miankina, na sekolim-pinoana, tsisy hoe tia vola loatra izany fa vola ilaina. Ny fomba ampiasana ny vola sy ny fandrefesanao azy amin'ny any am-paosinao anaovanao resaka hoe tia vola loatra. Ny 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 tia vola loatra angamba tsy dia misy hoe tia vola loatra ankoatra ny hoe olona hita izao fa hoe zavatra tsy an'azy mihitsy dia nahodiny ohatra hoe ampiasainy reveny mampabe kibo izany. Fa ilay hoe tia vola loatra resahana amina hoe sekoly tsy miankina, io aloha izany dia tena tsy miombon-kevitra amin'ilay olona aho. Ady hevitra Ny antony, vola. Ohatrinona angaha? Iray tapitrisa isan'olona angaha ny alainy? Ecolage, takiana hampidonana an'ilay sekoly io. Satria ato misy sekoly katolika lehibe izany izao dia lasa tenenin'ilay olona an'izay. Boka kosa e. Tena izay le hein, ankoatran'izay mitanisa Misy kosa tia vola voankazo kosa e. Ny margozy, ny margozy, ny tia vola manko tsy dia mahamenatra anie letsy e. Raha ny tena marina e. Ny tia Misy vola kosa aloha loatra tena tsy dia henjana mahamenatra be. satria na manana vola be dia be ary ialahy kely foana le izy. Henjanja be. Raha le voankazo margozy nanana tamin'ny fefy izahay, tsy hainay mihitsy ny mihinana azy. Atao inona ny margozy? Dia ity misy voankazo any atsinanana koa ny raha izay mahafantatra. Ny zamalaka sy ny makoba. Ah, ho an'izay mankany Sainte Marie no mahafantatra an'ilay zamalaka izy iny raha hono raha mitovitovy amin'ny makoba izy fa ohatran'ny poire ny ngezany ary izy tsara tarehy be ohatran'ny menamena mavokely. Fa Matsobarany Ireo avy any vokatra atsimo. vokatra vokatra Tsy tsy fantatro fa lesy izay tsy fantatry zavatra ny izay olona le. tsy amidin'ny olona loatra io. Ny tia makoba zay vao mandeha mioty eny am-potony. Fa rehefa misy mivarotra makoba amin'ny sobika kely eny amoron-dalana dia tonga dia voasary ihany no vidian'ny olona dia akondro. Dia ny makoba hoe aa zarina izany ny ankizy mihinana an'izay zavatra vokatra eto an-tanàna koa. Ny ankoatran'izay moa izany resaka mahatonga ny mpizahatany tsy tsy betsaka koa ange dia marina tokoa resaka frais e. Na frais mandeha taxi-brousse lesy, na frais mandeha fiaramanidina. Mikatona ho azy ihany le habakabak'le Madagasikara amle frais satria omen'le namana ohatra ato zao an, avy eo à Paris mankany New York an, atsasaky ny vidim-pidirana avy eo à Paris mankaty à Madagasikara. Raha avy eo Italie mankany New York, ampahatelon'ny frais avy eo Italie mankaty à Madagasikara. Iza ny ankaty? Aleon'ny olona mankany Foulpointe any. Izay zany resaka fiaran-dalana fiara tomobile indray. Miaraka mandeha manao minibus dia mety. Mankaiza indray? Foulpointe ihany. Manao aiza fiala Foulpointe? Mety tsaratsara. Ratsy. Rehefa tonga ao Foulpointe dia inona mitranga? Tsisy organisation raha ny marina. Fa dia samy mba eny. Dia rehefa mandehandeha ao amin'ny efa ao Foulpointe rehefa tonga any ohatran'ny eny Analakely any. Aiza nareo aty e? Aiza nareo aty e? Aiza nareo aty e? Aiza nareo aty e? Antaniny lahy amin'izay mitondra atao grillade. Dia tena mitovy amin'ny aoka ihany an. Ok, izay fidirako hatrany aloha fa Zamalaka sy Makoba. Misaotra e, dia misaotra ny Angile ihany koa namana avy any Maintirano. Fa misy zavatra hafahafa ty ataon'lah ty Angile tsy mazava amiko mihitsy ty a. Andefasan'i Angile soratra Ka miteny Angile izy ka. Tsy Angile le soratra fa teny fivavahana silamo nalefan'i Angile aty amiko tsy voako tsy mahay aho. Alefany lery io soratra ity ampovoany kely ity zany tsy hay tsy hain'lah io. Eh, Tsy hitako ilay izy ko. Eny e, misy misy teny arabo alefany io fa hay ve misy fanoratana ohatr'izao koa ny telefaonin'ny adala ry na tsy tsy tsisy an'io ny ahy. Dia Ao an-tsapana koa mbola le resaka amalona teo moa zany fa na any Tamatave ary misy an'ilay izy ny amalona maina izay misy mivarotra amin'ny antsinjara amin'ny taotaohany kely mihitsy reny amalona maina fa ao an-tsapana koa misy lava be. Tadidinao ve tsy kely nijanona teo ilay nividy an'ilay izy iny Jeso? Aiza ho aiza io? Eo an-tsapanana. Eo amin'ilay coin ilay Lasa tsy grosse mividy ilay entana eo intsony ny olona satria lasa Lasa ireo be olona ireo manko fetsifetsy be ilay ao. tsy tsy ilay tsy ilay tsy ilay tantsaha mivantana ny eo an-tsapanana fa ireo olona mpampandray ny entana. Ny renirano ao Manambato dia fady kisoa, i Rasoa be sy Rasoa kely izay mitondra ny anaran'io toerana io. Da dia rehefa aorianan'ny Manambato sy ny Brickaville iny zany dia tsisy tsisy intsony afa-tsy ny hoe fijerena ny lalana mahitsy sy be lavaka mandra-pahatonga any Toamasina. Izay zany lalam-pirenena faharoa raha miainga avy eto Antananarivo. Iny mandra-pahatonga eo Manjakandriana iny an, misy toerana azo hitsangatsanganana be dia be ihany izy iny. Mandra-pahatonga ao Mandraka, raha tafidina any Marozevo moa ianao dia mbola misy mahafinaritra daholo hatrany Moramanga ny toerana azo ijanonana. Ny tiako tenenina amin'io izany ilay hoe mijanona amoron-dalana dia misy gazon amin'ny sisin'ny arabe lavitra ny Fa tsisy gagazo? Lavitry ny fifamoivoizana. Be mangahazo be ny faritr'i Moramanga satria iny ny toerana namokatra tapioca teto Madagasikara fa ny hoe atahorana hisy lozam-pifamoivoizana, loza hitranga zany amin'ny hoe misy ankizy ianao ny amoron'arabe dia.